Sitopiko lahy miaraka aminay izao maraina ny alarobia fa 3 ny volana Jolay taona 2024 izao dia miarahaba mpirerin-tsoantsika rehetra izay manaraka ny fandarana noho ny fitenenana amin'ny 4 sy amin'ireo onjam-pioravavy rehetra manerana ny nosy izay afaka mahazo an'ity fandarana anao ny fitenenana ity. Andro hiavaka ho an'ny tontolo ny asa fanaovan-gazety ity anio alarobia fa 3 ny volana Jolay ity satria amin'ity anio ity zany tolakandro no andalo anatrehan'ny fitsarana ny raharaha izay hitondrana ny mpanao gazety namana anankiroa Jean-Luc Rahaga sy Solra Befringa na zay moa ny nom de plume fa Didier Manuel no anarana ahafantarana azy ihany koa teo amin'izay setry ny asa fanaovan-gazety izay. Noho izany dia miara-mientana ny mpanao gazety rehetra ao anatin'izay andro anankiray anio izay anehoana zany firaisan-kina sy hitan-kina ny famoahana ny namana Jean-Luc Rahaga sy Didier Manuel avy any Amponja. Maloka ny tontolo ny asa fanaovan-gazety ary zay ny antony hoe misaona izay sehatry ny asa fanaovan-gazety zay amin'izao fotoana izao vokatry ny fisiny izay faninjehana mpanao gazety ary fampidirana Amponja izay. Misy ihany moa faneho-kevitra ny fitondram-panjakana hoe rehefa ao anatina fanjakana tan-dalàna ny talian'ny kabinetra ny filohan'ny repoblika zany no niteny an'izay ny présidence hoe tsy misy fandeferana ary tsy misy sentiment anga zany ny filazana azy hoe rehefa ao anatina fanjakana tan-dalàna dia tsisy sentiment izy ho an'izay tsy manaraka ny lalàna mba tiatsika hitondrana resaka zay amin'ity maraina ity satria isika dia ao anatiny izay le hoe vanim-potoana mampiavaka n'ity andro anio ity izay dia nanasa isika namana mpanao gazety izay heverina fa mba manana ny teny tokony ambarana eo amin'izay zava-misy izay. Rocco Rassonay filohan'ny syndicat ny mpanao gazety malagasy ary talehan'ny famoahana directeur de publication ny gazety La Nation ihany koa. Lambo Tahiry izay mpanao gazety politika eo ao amin'ny gazety La Gazette de Agrandil ary Janora Tsimbazafy Janora Mambazafy mpanao gazety ny Madagety fantatsika rehetra izay no vahiny hiaraka hitondra amintsika ny famakafakana eto amin'ity maraina ity ary ampiray feo zany ao anatin'izay fitakina ny fanafahana ny namana mpanao gazety any Amponja izay ao anatin'izay ady ihany koa ho an'ny fahalalahana asa fanaovan-gazety zay ary tolona efa nataon'ny syndicat ny mpanao gazety zay mbola toizana hatramin'izao iompana tanteraka amin'izay zany ny famakafakatsika amin'ity maraina ity moa mazava ho azy moa eto ny namana mpanao gazety misokatra izay ady hevitsika izay amin'ny raharaham-pirenena izay. Ny teny voalohany izay ambara aloha dia ny fisaorana andreo namana mpanao gazety rehetra izay namaly antso natao omaly ka naneho an'izany firaisan-kina izany samby any angamba atao anatin'ny tantarany asa fanaovan-gazety ka nisy andeha ataontsika hoe fanagadrana mpanao gazety tahaka izao no nanehoana firaisan-kina tahaka ny tranga omaly iny izay inona sy antenaina fa mbola averitsika amin'ity andro anio ity ao anatiny izay fiatrehana ny raharaha-pitsarany namana mpanao gazety Jean-Luc Rahaga sy Didier Manuel na izay na Solra Befringa. Misaotra ny mpanao gazety rehetra izay namaly ny antsomaly ka tonga teo amin'ny Obonaceu tetsy Ambatonakanga niara naneho an'izay firaisan-kina izay ary misaotra ihany koa antsika rehetra izay teo moa zany nitapa-kevitra hoe andeha hoeny amin'ny Tsangambato ny holavitry ny mpanao gazety teo Analakely na ny stèle zany izay manamarika raha teo ohatrany hoe symbole n'izay fahalalahana asa fanaovan-gazety izay dia nisy ny filaharana ampilaminana tanteraka izay nataon'ny mpanao gazety nitondra ny sora-baventy tsy manaiky ny fampidirana Amponja ny mpanao gazety non à l'emprisonnement des journalistes izay nentina zany tao anatin'izay firaisan-kina izay. Misaotra satria tao anatin'ny filaminana tanteraka no nanaovany mpanao gazety izay ary naneho an'izay fahendrena izay isika rehetra. Ny saorana indrindra ihany koa dia ny firaisan-kina ny namana rehetra tsy akanavaka tamin'ny haino aman-jery. Bon, misy ihany moa tsy nanao zany fa tsy afaka omentsika tsiny tsy azo omena tsiny fa izay nanao an'izay firaisan-kina izay kosa ary nisy ny tapaka tao maromaro ny zavatra tapaka tao dia fa nisy ny mpanao gazety nanomboka an'izany atao zany ny famoahana eo amin'ny pejy voalohany na layuna ho an'ny gazety an-tsoratra ny fitakina ny famoahana andreo namana ireo miaraka amin'ny sary zany atao ihany koa ny ataontsika zany hoe tsy famoahana ny lahatsoratra na ny vaovao rehetra avy amin'ny androm-panjakana zany na le ataontsika hoe avy amin'ny institution zany reo vaovao institutionnel isan-karazany zany
ao ihany koa zany a ny fanehoana izay firaisankina izay a amin'ny hoe tsy fanaovana fampalalambavao sy ny sisa zany any amin'ny haino aman-jery ho an'izay afaka nanao an'izany. Ary amin'ny ity anoity ihany koa dia mbola aneo an'izay firaisankina izay ny mpanao gazety a ho avy maro zany a etsy amin'ny tribunal na etsy amin'ny lapany fitsarana anosy a aneo an'izay firaisankina amin'ny namana mpanao gazety anankiroa izay andalo fitsarana zany amin'ity tolakandro ity. Amin'ny iray ora tolakandro moa ny ora nomeny fitsarana manantena itsika efa tsy ova izay fandaharam-potoana izay dia mbola manentana hatrany ary miantso an'izay firaisankinantsika rehetra izay ampiseho fa tsy ekena ny fampidirana ponja ny mpanao gazety. Efa nazavaintsika eo maro moa fa mbola iarahantsika amin'reto namana ireto fa midirantsika voalohany zany aloha dia nanohevitra ary zany ny fitondram-panjakana satria nahita ny hetsika nataon'ny mpanao gazety maro zany a ary nahita ny fanoherana amin'ny fomba isan-karazany izay nataontsika teo amin'izay resaka fampidirana ponja ny mpanao gazety zay dia nitarehany kabinetra ny présidence moa zany no tonga de nilaza avy hatrany hoe nisazy zany ozy izy a tafiditra ao anatin'ny foto-kevitra ny fanjakana tandalana ary manampy an'izay de ny hoe quand on est dans un état de droit, on n'a pas de sentiment pour tous ceux qui ne respectent pas la loi. Zany hoe rehefa ao anatin'ny fanjakana tandalana hoy izy dia tsy manana tsisy sentiment tokony tsisy fihetseham-po zany ho an'izay tsy manaja ny lalàna rehetra. Io aloha zany dia milaza mazava hoe ho an'Andriamatoa Rirabaranjaka zany mbola tsy mivoaka ny didim-pitsarana fa efa namoaka didim-pitsarana avy hatrany izy hoe tsy manaja ny lalàna zany le mpanao gazety anankiroa. Pour tous ceux qui ne respectent pas la loi, efa milaza zavatra hatrany izy zany fa tsy manaja lalàna le mpanao gazety nefa fitsarana mbola tsy namoaka verdict efa zany hoe fomba influencenao sahady an'le didim-pitsarana ane zany zay zany ny dikany. Ary faharoa manarakaraka zany zay moa Rakorasoanaivo no idirantsika voalohany hoe rehefa izy ary zany e tsy nanana sentiment de rehefa izy ao nananana sentiment satria betsaka ihany zay tsy fanarahan-dalàna no resahana sy nambara tamin'ny haino aman-jery isan-karazan'izay. Sotranao Lalatina manolotra ny fiarabana ny mpiain'ny onjapeo Free FM. Marina tokoa voarazanao teo hoe ny tale kabinetra ampin'ny présidence zany a dia nilaza fa hoe tsy misy indrafozy izy ho an'izay rehetra tsy manara-dalàna zay fomba fanao amin'ny tany-tandalàna. Dia mipetraka tokotra mantsy le fanontaniana zany eto hoe rehefa iny zay indrafo zay misy a dia rehefa iny zay indrafo zay tsy misy. Satria zany raha raisitsika ohatra fotsiny ny resaka ataontsika hoe vaovao efa tena hoe tsy takina felina tsotra dia mikasika an'le kateratany karana atao hoe molo navazy molo zay adiny ray sa adiny telo monja mandalo amponja kanefany a dia efa voapirofo mazava mihitsiny a le fandikan-dalàna nataony. Dia n'iny zany dia ny fanoranana tsokosoko ny volamena famotsim-bola fitaovam-piadina amin'ny tahiry fitaovam-piadina ao an-trano ary retsika angamba tamin'ny ataontsika herinandro malasy zay fa olona ambony ao amin'ny fitondrana ihany no nanampy anazy tamin'izany fiseranany fotsiny a tao am-ponjy zany. Zay efa voapirofo araka tena teo voapirofo ny fitsarana voapirofo ny tsara mpanao famitorana sy ny ambaratonga mpahefana rehetrarehetra zany ny fandikan-dalàna nataony io teratany-karana io. Dia nahoana raha zany io teratany-karana io no nasiana indrafo. Inona ny antony? Aiza le mahatany-tandalàna voalaza nga Henri Rabaranjaka. Aiza le hoe tsy misy indrafo voalaza ny tale kabinetra présidence ary tsy zay rery any fa nisy tatitra nataon'ny prime ministre teo aloha Jean-Omer Belgique mikasika amin'ny fanoranana tsokosoko ny andramena na Bois de Rose nazava tsara ny anarany olona voatonony natao ary nandefasa amin'ny fiadidinan'ny prime ministre tamin'izany fotoana zany fa tatitra io mihitsiny a ny filoham-pirenena Herina Rajoelina sy ny présidence mba amiangavy ary zay amin'le fitondram-panjakana sambory rapitso de rapitso reo olona telo voalaza atao reo satria zay le hoe tsisy indrafo amin'ny tany-tandalàna porofo izany zay zavatra zay fa ny zavatra manahirana matsy amin'izao fotoana dia tsotra ny ray tamin'ireo olona voatoninao reo ny zanany lahy ndreka mifanoloka tamin'ny filoha teny ivatana
de gaga ianao zany hoe ha misy zany nitaontsika hoe mizana-tsindrin'ila aiza zany le fampianana ny ataontsika hoe tan-tandalàna ka raha amiko zany tozako hoe sao de mba iny ty izy ty efa tsy manakambaratsolo le fitondrana ka lasa miteniteny foana mitaneny kabinetra na ianareo ke zao teo fito volana eo fitondrana inona zavatra mba azo tsapaitanana am'izay ataontsika hoe tan-tandalàna zay inona tsy misy e ka rehefa tsy misy zay moa toatsa zavatra anakiray tokony fahasaran'ny be sy ny maro rehefa tsy tapidalakary amin'ny zavatra eo anatriha ny findroana anakiray de tsy maintsy mampiasa hery amin'ny endrony maro ka za aloha zany ohatran'ny tsy tea meditsiny fitondrana ihany raha nagadrareo mpanao gazety reo inona ary tsy mananjava rotelelina koatra zay nge izy tsara ihany no anamariana hoe tsika nitolona ary tadidiova ho atsika syndicat manokana efa ela nanomboka tamin'ny sivy sy roa arivo tolona ho an'ny fanovana io ary anisan'izay le hoe tolona ho an'ny fahalalàna sy ny demokrasia tolona ho an'ny fanovana ihany koa ny hoe ampanjakana ny fanjakana tan-dalàna ary tsara pahisarivona mpitondra ny kehitriny foana zay satria tsy tonga teo fitondrany le olondreo raha tsy zay ary tsika tato anatin'ny syndicat hatramin'ny taona 2024 mbola nanao an'izay tolona zay mamerariny an'le tolona zay mantsy sekoteneny tsy manapaka ny teninao raha tiana hoe ngambany a mba mety mahatsiaro saina am'izay ngambitsika mpanao gazety fa hoe raha nanao an'ireny tolona reny ny syndicat nanomboka tamin'ny taona 2024 mba nisy antony le izy ary zao iarahantsika mahitsy zao ny fampitandremana efa natao tamin'izany fotoana zany ny fiantsona ny firaisankina isan'andro isan'andro nataon'ny syndicat zao angamba izy de every ataontsika hoe tena hoe hita mibaribary am'izay zany hoe mba nanana amin'ny fahamarinana ihany tsika atao anatin'le izy na de hoe na nizaka karazana fanenjehana maro avy tamy namana mpanao gazety any nefa io zavatra io na de fa zany hoe everiko za fa hoe banjina ity izy ty ho avy vaovao ny jerevantsika de hoe ny anamafisina hatrany hatrany zay firaisankiny zay tsara ihany nao namariatsika omeko anila mitahiro ny fitenenana de avy eo zanao miteny satria zanao manko ny zoky be toara eo de zanao zany no mandravindravana ny resaka eo fa meko anila mitahiro ny fitenena aloha fa tsara ny anamariatsika hoe fa nanao réaction ary tena ataotsika hoe ny fanojo am'izay feo an'ny mpanao gazety teto antoerana izay ry zareo avy eo anivony reporter sans frontière izay sehatra ngeza indrindra miaro ny asa fanaovan-gazety manerana n'izao tontolo zao tao anatiny fanambaran'ny reporter sans frontière idia mivaky takon'izao raha somary vakikely amin'ny teny malagasy hoe maître de journaliste en prison pour une affaire de diffamation est une mesure disproportionnée. Comment peut-on priver de liberté de journalistes pour avoir publié une lettre? Quelle menace représente-t-il pour la société? Une telle sévérité fait naître le doute sur les motivations politiques qui ont pu pousser à cette incarcération. Arakni Fanambaran, responsable du bureau Afrique de Reporters sans frontières. Il est inquiétant de voir la grande île revenir aux plus sombres heures de la censure. Nous demandons la libération immédiate de ces deux journalistes qui n'ont rien à faire en prison. Mapiaya fatratra hoy ny Reporters sans frontières ny mahita ny Madagasikara miverina ao anatin'ny ora faran'izay malaka amin'izany sivana izany. Efa enjana le fehezan-teny nampiasain'ny Reporters sans frontières ary nahatonga azy hoe mitaky ny fanafahana avy hatrany andreo namana mpanao gazety ireo. Eo tokoa moa zany raha mitahirina hoe ary mitovy amin'le fanontanian'ny Reporters sans frontières disproportionné na mihoatra ny azo eritreretina fampidirana ponja andreo mpanao gazety ireo amin'ny fomba ahoana moa zany ny ampidirana ponja mpanao gazety namoaka taratasy inona ny menace ozy na ny loza de ataontsika hoe mitatao ho an'ny fiarahamonina ho an'ireo olona ireo tsy maintsy nampidirana ponja fa izany karazana ataontsika hoe sévérité na zavatra entitra no raisina izany de mamiteraka ozy fisalasalana amin'le motivation politique antony ara-politika izay nanosika amin'izay fanagadrana ny mpanao gazety zay tonga de ho avy hatrany le hoe dikan'izay zany io le tsy azon'ny olona zany hoe dikan'izay zany nareo mpanao gazety tsy te ho ampidirina ponja mihitsy fa mieritreritra ny tenanareo ambony lalàna ka zay mihitsy le misaotra indrindra aloha amin'ny fm mananasanay androany ny zay indrindra le adihevitsika androany sy nandritry ny terinandro ty hoe ny mpanao gazety ve zany tokony ambony lalàna mpanao gazety tsy ambony lalàna mihitsy to mpanao gazety de ohatran'ny olon-drehetra olo-tsotra mitatotra vaovao ny asany ary amin'izay mitatotra vaovao zay de manana règlement izy
anisan'izany a navoaka ny la gazette de la Grandille androany a ny charte Dominique. Charte Dominique dia mametraka ny devoir zany hoe nanjara andraikitra sy ny adidiny a ary ny zoany amin'izay fanaovana ny asan'izay. Ny marina no tenen'le directeur de cabinet ny président satria hoe misy sanction daholo izy izy fa mifantahina apetraky ny RSF androany hoe tsy diso proportionné ve ny réaction nataon'ny fitondram-panjakana amplace le namatsika en mandat de dépôt. Ny olona nge dia fantatra nge fa tsy namono olona, tsy nangalatra, tsy criminel tsy atahorana reo mpanao gazety reo fa nanoratra reo namoaka tsy nanoratra kory ary fa namoaka article courrier des lecteurs. Dia inona ny antony ampidirana anazy a mandat de dépôt. Olona tsy hitsoaka reo tsy hamono an'le ministre d'État izay manana carte de config, tsy handeha intimider témoin reo. Olona fantatra hoe atsy atany mena miborao aterina fotsiny ny fampiatsona anazy makany amin'ny tribunal rehefa tonga amin'ny fotoam-pitsarana. Zay zany le zavatra zay ao amin'ny comité d'organisation provisoire de la presse efa hatramin'izay efa miady fametrahana l'ordre des journalistes. Ny fametrahana l'ordre des journalistes dia io zany sehatra anankiray a hipetrahana miaro ny déontologie sy ny code d'éthique amin'ny asa fanaovana gazety. Ao no mandray sanction contre ny mpanao gazety izay miopefy alohan'ny andehanana any amin'ny tribunal. Fa tsy hoe dia izay ao ihany koa ny edivana an'le hoe dépénalisation du délit de presse. Ny faute professionnelle zany dia mifanaraka amin'izay sanction retrait ana carte professionnelle, amende interdiction d'antenne ho an'ny haino amanjery na tsy mahazo manoratra amin'ny gazety intsony a. Ao ihany koa mety hoe sanction mahazo ny organe de presse. Fa raha ohatra hoe any amin'ny fampianarana raha nanao faute professionnelle amin'ny mpampianatra ka tsy nanao homicide, tsy nanao fanodikodina zaza tsy ampy taona, tsy nanao an'izany fa nanao faute professionnelle hoe mety diso ny ino moa izy ty ny devoir ny correction ny devoir nataony dia ho ampidirina fonja ve zany le mpampianatra. Zay ny problème. Zay ny dikany hoe faute professionnelle. Zay le faute professionnelle. Anankiray ihany koa zany zao tsapa koa fa le fitondram-panjakana dia miezaka foana zany manao réaction par rapport amin'le critique ataon'ny journaliste amin'izay le fijerevany amin'ilay zay asa ataon'le fitondram-panjakana. Tsapatsika atao anatin'ny volana vitsivitsy zay fa nanomboka nanakihana fitondram-panjakana foana ny mpanao gazety sy ny organe de presse tsirairay satria nijery an'ilay promesse présidentielle izy hoe inona le zavatra efa vita, inona le zavatra natao. Dia zao manomboka amin'izay hoe mandeha zany zao ny fanenjehana mpanao gazety fampidirana ponja vonjimaiky. Raha ny anankiray koa ny fanenjehana ihany koa dia eo ihany koa ny pression à travers ana hoe redressement fiscal. Maria eto fa zay ao amin'ny la gazette de la Grandille zao dia nahazo redressement fiscal naterina malerivo. Tsy fantatro moa hoe satria hoe noho ny fahitana ny PDG anay teny Ambatonakanga nanatrika ny fivorian'ny mpanao gazety sy nahita DG anay anankiray nanatrika ny fivorian'ny mpanao gazety teny Ambatonakanga dia avy eo niaraka tamin'ny mpanao gazety rehetrarehetra nakeny amin'ny stèle teny Sorana dia naterina teo amin'ny tamin'ny 7 arivo teo ny taratasy ny redressement fiscal. Tsy fantatro moa hoe redressement fiscal en société ve izy io sa an'ilay tompon'ny gazety fa mbola tsy hitako mihitsy nahazo information mikasy an'izay. Ny tsara marina vetivety nampitahiry dia ohatran'izao hoe nampiterina ponja aloha zany le mpanao gazety anankiroa dia nijerevana zany le réaction an'le mpanao gazety hoe anahoana. Ho sarotra indray manko raha ohatra zany satria la gazette de la Grandille manko mitsikeran'le fitondram-panjakana dia efa tsy azoazo an'le mpitondra fanjakana ary matetika isaka miteny dia ary tambe nampitandrina ny filohan'ny repoblika dia anisany la gazette de la Grandille ny nampitandrimana iny zany satria hoe namoaka nefa nivoaka avy any amin'ny présidence ihany tsy nameme mazava ny information.
dia ohatrany hoe fatao anatin'ny ligne de mire nositsika zany e ohatrany hoe misy gazety vitsitsy misy mpanao gazety na misy ainomonjery ohatrana ihany koa eo anatina ligne de mire n'le mpitondra fanjakana zany ka sarotra manko raha hoe mampiditra ponja indray zany taoriana new scandale nateraky ny fampidirana ponja ny namana anakiroa ireo de mitady hevitra hafa indray zany hoe ndao redressement fiscal indray zany anefa tao anatiny io manko ny reporter sans frontière miteny hoe au plus sombres heures de la censure tao anatin'le tena maloka zany vokatry le sifany fa tamin'ny androny Marc-Ravalomanana nisy an'io hoe rehefa manahirana le mpanao gazety na somary miteny manahirakirana mitondra fanjakana de les sociétés de presse no enjehany ohatran'izany zahay tamin'ny fotoanandrony ny groupe de presse nisy ny radio antsiva tamin'izany no nenjehana tamin'izay mbola mpiasa ny radio antsiva nanakihana ny Marc-Ravalomanana mitovy amin'izany zany ny fomba ataon'le mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao de mbola averintsika foana hoe nampanantena fanovana nefa zany mpitondra fanjakana tonga izany ary enim-bola namonja tao aorianany ny akarany teo amin'ny fitondrana zay ma miresaka redressement fiscal tsika azadina nge efa natonga ny olona mitrôtra teny Anosy Be ireo mpivarotra teny Anosy Be reo nge de resaka fiscalité mitaky facture ny inspecteur des impôts manenjika le assiette fiscale or le zavatra reo efa ela be mibaranany teto Madagasikara de rehefa avy eo zany tonga de anaovanao redressement fiscal daholo zany olona rehetrarehetra de atambatra ao anatin'izay koa mifanenjehana les sociétés tadidinareo mantsy nisy fotoana nisy hoe 300 société zay nieritreretina hoe akaikaiky ny mpitondra teo aloha Rajoelina nalaina daholo ny dossier fiscal anaovana redressement fiscal de zao zany zao hoan'ireo le mpanao gazety hoan'ireo le société niasa fanaovana gazety no asina indray redressement fiscal ahafahana amplie azy amin'ny resaka financière fantatra mantsy fa ny gazety nge tsy manana fidiram-bola ankoatra ny gazety sy ny publicité ao aminy de zany hoe mieritreritra zany hoe kelikely ny fidiram-bola de any amin'ireny sanction fiscale reny zany no ahafahany manery an'le gazety indray amin'izao fotoana zao raha tadidinareo ihany koa de anisan'ny victime koa zay tamin'ny andron'ny Marc-Ravalomanana tamin'ny tsy fandefasana publicité tao aminay recommandena daholo ny institution internationale ny ministère tsy mahazo manao publicité ao amin'ny la gazette de la Grande Ville ho tonga amin'izay koa hoe zany rehefa avy eo hoe terena avokoa ny société rehetrarehetra zay akaikaiky ny fitondrana ny organisation internationale ministère tsy manao publicité ao amin'ny la gazette de la Grande Ville rehefa avy nahazo redressement fiscal mitsangisangan'ny Rosy mantsy tamin'ny député Rosy tamin'ny Maly tamina gazety Suisse hoe sahanareo ve ny andeha anakatra olona toandry Lola Somaro Rocco Sotrasa io zany rehefa tsy nandray mesure izy hoe apiditra ponjan'ireo de any amin'ny redressement fiscal miandrasa zany Rocco fa mety azo redressement fiscal koa atsoatsy tonga de meko any zanao raha tsy mbazafy zafy mamba vatandemo zanao raha mambazafy le zava-misy amin'izao fotoana izao ve manamarina n'le boky nataonao hoe les 100 jours d'un homme de pouvoir satria tena zanao manko ny anisan'ny ao anatin'ny ligne de mire ihany koa zanao ka zanao namoaka io boky io mba tiako ampifandraisany zanao amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao io boky io zao aloha le raha banareo mpeno an'ity radio ty somary be feo fa zany ny fomba fa tsy tesitra na ino zany fomba fiteny misaotra ny lalatina mba nandray atato de misaotra ny technicianna de misaotra nareo ty atao amin'ny YouTube ty de kokodolo nareo fa raha pisy marany hitanareo na de tsotra entsitra be mihitsy zao zay efatra mianaka reto tsy ary mitovy hevitra akory matoa miteny hoe efatra mianaka satria za amreo zany za efa mpanao gazety nandritry ny 10 taona zay ary zalahy vao niditra tsehatra ohatrany hoe lampitahiry fa zao kosa matoa zotr'olo leto zany efa telopolo taona nanao gazety de tsotra le izy efa tamin'ny fahatsirana na tompoko nefa nitolona tamin'io resaka 13 mai roa amby fitopolo io saiky maty tao fa bon mbola tsy maty aloha de ny zavatra mitranga am'izao fotoana zao de tsotra ny olona miova ny anarany fa le fomba mampanao tamin'ny andro mipisy ny Aremasy ny ONDD sy ny tima natambatry ny ty fitondrana HVM ty kapo be mantsy no anatin'ny fito volana
zany natao hoe record zany. Manaraka an'izay a matoa namoaka an'ity boky fa 100 andro ny fitondran'ny Rajaonaramampany ity a vao tsy nanaja an'le andiny fa 450 izy de efa manazava ao anatin'le boky izay nisoratany efa telo volana zay zao mahatonga an'izao zavatra rehetrarehetra zao ka tsy zay mpanao gazety reo a nataonareo fahavalom-bahoaka de ho aiza tsony mieritreretra fotsiny hoe zay rehetrarehetra reo zany hoe sainga tsisy loha zay ho azavako anareo hoe tsisy vaovao mandritra ny ray andro ho andro tsy baranahana neto fa saingindriso a na tamin'ny Tsirana na tamin'ny Dideratsirakinindro na tamin'ny Ravalimana na tamin'ny Zafy za miteny a le mpitondra voafidy a fa nitetezamita ary matetezamita azy a de fe-potoana tsy tian'ireo mihitsy a za mpanao gazety a iray iny de saratsarana ka za miteny anareo a maly a de ohatrany nahita an'izany hoe 13 May 2017 hoe avoiny namanay a tonga de nitifitra ny FRS asa zay ho ataon'ity fitondranyity a am'ty zavatry fa tena maimbo ina moa vanja sy anina misy ty tantara ty a tena ampanahirana ary eto am'izay a de tena zao sambory a le resaka tianareo fa za tsy maintsy miteny an'ity todika mivatana amindra Henri Rabaronjaka asa zay adinao zay menan'ity fa tsotrany a fa taiza moa enao Andriamatoa avocat parisien dans au bureau de barreau de Paris enao ngy frantsay taiza enao tamby 7 tamby za 20 taona taiza enao tamby 9 tamby za voasambo fédéraliste tany de Gaulle taiza enao tamby 2 taiza enao tamby 6 eo nareo menakavy reo mianakendry za nataonareo fahavalon'ity fireneny ity mba mandinina tena fa tena tsy miady mihitsy za tsy hoeti-po tsy hoeti-ninina fa zao zay reto a sady tafiditra anatin'ny tantaran'ity fireneny ity a manao an'ity tantara ity ka zay nataonareo hoe mpandainga de io reporter amy reporter sans frontière io Cléa Cansiver zay mifanoratra de miteny tamiko mihitsy izy nareo zay izy aza misy taitra fa misy tsy mety nataon'io fitondrany io zay a miverina milazainy lampitahiry mbola tanora de tanora moa aza menatsy fa izy calme miteny za tsy calme fa zao ino moa izy teo tanao hoe fa manomboka very tadidaka zany refa 80 taona ny mpanao gazety zany tsy isan'izany ambony lalàna fa zao misy kadiny io ngy za zao eritrereto efa 30 taona nanao gazety tamin'ny fotoana za ngy tsy manana carte de presse zany inona ny antony satria tsy tafiditra ao anatin'le code de la communication le cyberjournaliste androana mieno ndia ministre ny filazam-baovao ndray moa fetsoana azy fa tsy miserasera tsony le tsy hitako zay gesticule amy tanana amy rediredy teo izy india Cyril Rebousse hoe am'izao lalàna zao iny mahazo manao zay tianao zay mpitory voangaria enao ve tena mafy an'ity asa anao ty so torak' zany koa di ramanakamonjy enao nga mato amin'ny EPP zay nge fa nandrafitra an'io code de la communication io tamy 420 taona lasy ka zay ve nanagadrana tsotra le izy tsy ampafiry tratra fédéraliste bankely 20 taona amy tanà amy Kalaknikov fa de mitena anareo tanora eo velombolo ao amaly fa be de be le tanora mba tonga sainy za ty de tsotra tsy miaro any rakoto na rabe na iny zay foana matsy netsitsy tsy mety nataon'ny Tsiranana niakatry zay tsy mety nataon'ny Ratsiraka niakatry zay tsy mety nataon'ny Ravalomanana niakatry zay zao tsy mety nataon'ny Rajaonaramampany na faly izy na tsy faly za izy tsy maintsy miakatry fa tsy hoe momba nyatsy mahazo vola ary maziny tany zany ora mambazavy zany raha manana 4x4 na manana villa na manana inona mandeha tongotra tompo mandeha bus tompo mandeha taxi tompo india baranjava say vovoaka any Analakely to any olona voatabia de zay za mitena zay nigadrainareo ary mba me mandinina ary tena natsavinany ho avokako misy ty na faly izy na tsy faly tafaresaka ange zay to mikartoniny zao nylazany tamiko zay appelle-moi Henri Lo zaka nalokany tamy lalo sady zandriko la fa zange izo ny victime-ny régime Ratsiraka fa victime naninona fa manina anao tsoka tany an-dafy fa tsy nitolona teto nareo rehetrarehetra manodidina ny Rajaonaramampany reo nge tsisy mifidy anareo teo zavatra tsotra namena anareo ny fahefana dinio tsara misy ameko ny lampitahiry tampoka ny fahefana nitondra nyty fireneny ty atao milery inona moa anao adalàna izy de zao ny adalàna de miverina foana ny olona zany
miova ny anarany teurakoto a tonga be tonga zao fa le fomba mampanao vetivetika fotsiny de io redressement fiscal za atao redressement fiscal za ilana vanina fa de zao tsy mampanina fa za na ijaja enipolo taona ampidirina ramponja de mezaka fotsiny za misaotra ny fanjakana satria to gratuit ny kaleo retsy zay mifandehany izy tsara ihany ny anamariantsika zany ramambazavy mba tsy adi sanoy ramambazavy zafy mambo zany mambo zany iny mambanona mihitsy ya tsara ihany namakiko aloha mba ampatsahivantsika ohatrany hoe cadre juridique zany any déclaration universelle des droits de l'homme zay io no tena consacré zany na manamarika ny hoe zo fototra izany zo iteny zo manana hevitra tsisy censure ary tsisy frontière zao ny voalazan'ny déclaration universelle des droits de l'homme amin'ny andiny fahasivy ambin'ny folo hoe tout individu a droit à la liberté d'opinion et d'expression, ce qui implique le droit de ne pas être inquiété pour ses opinions et celui de chercher, de recevoir et de répondre sans considération de frontières les informations et les idées par quelque moyen d'expression que ce soit. Cette déclaration universelle des droits de l'homme Isaïa nekeny ny firenena mikambana tamin'ny taona 20 sy 20 io manko ny venatao amin'ny roko rasoanaivo indray a io manko roko rasoanaivo zany nohatrany hoe tsy mbola mazava tsara amin'ny mpanao gazety tsy mazava tsara amin'ny olona ary indrindra moa zany amin'ny fitondra ohatran'izao no hoe ina marina moa zany le hoe zoan'le mpanao gazety takiny le mpanao gazety a ahafahany mamoaka an'le vaovao ary inona marina moa zany mahatonga an'le mpanao gazety ohatrany hoe firifiry ny olona gadraina firifiry ny olona ninjana teo amin'ny fitsarana fa maninonareo no hoe voatery midina an-dalambe maninona ny tediavinareo avoaka ny namanareo sy ny sisa zay mba tiako azavaintsika ampiena zo zany ny anafo jeriko anazy a matotsika mitaky avoay ny namanay araka efa nytenen'ny tahiry teo a araka efa nytenen'ny zokobe jamo teo a afaka nytenenino teo ihany ko tsy criminel tsy namono olona reo olona reo zao matsa zava-misy angeamarele ohatra mahavarina ihany ny olona tena nanao eloka be vava teto amin'ny firenena dynamitage des ponts manimba ataontsika hoe foto-drafitra asa-fanjakana namono olona nitifotr'olona mangataka amin'izy ty mahavarina ny zava-misy eto amin'ity firenena ity raha izay faharoa ny mpanao gazety mba hevery fotsiny ataontsika hoe araka ny tenin'ny zamo teo hoe ndray andro monja ny ataontsika hoe tsy misy fampararao-baovao mahitsy na ataontsika hoe tsy misy radio mandeha mbo ohatry ny ahoana ny zava-mitrangy eto isan'andro atsika midradradradra an'izao ataontsika hoe fanapara-pahefana atsy kolikoly aroa trafiky etseroa mbola misy foana le izy ary zao matsa zahatra anankiray ange aza adinona mihitsiny a fa ny fa 5 janoary 2024 ny filoham-pirenena no nanao vely rano teo Mahamasina fa nanomboka tamin'ny fotoan'iny katram'izao ange ka tsy mijanona ny trafika an'Andrareny ary tao anatin'izay nefa mifoloany tena ny teny tamin'ny fomba ofisialy mezinezina mihitsy hoe izy dia andray an-tanana izy tenany mihitsy ny ady amin'ny ka izay indrindra le izy azo averiko amin'irey hoe ny asantsika zany de hoe mamerina amin'le mpitondra hoe izao le zavatra fanamby zao le fampanantenana nataonareo tamin'le vahoaka nahoana ny sy taterakareo rehefa nanao an'ny fanambarany iny ny filoha hoe tena izy mihitsy ny tapa-kevitra ohatr'izay koa ny bianco de tato amin'ny La Nation gazety La Nation nandray fanapahakevitra ihany koa hoe andao ara avoaka le rapport le tapitra ataon'ny Andriamatoa prime ministre Omer Belzique fa ny zava-misy tsy zay ny zavatra misy de zao ny zanak'le olona voatonona reny ny hitanao fanoloka amin'ny filoha ery vato ery aiza moa ny anatenana hoe misy fanenjena le boîte rose eo zany no lasa saina hoe fa inona ary ty zavatra ty ary zao no izy itsika voolo-pirenena zany a de aoka tsy ho rebireben'ny mpanao politika mahitsiny na mpitondra hoe reo mpanao gazety reo nge mihevitra ny tena no amboniny lalàna e tsy tompoko fa zay ny teny anareo tsara mihitsiny a amin'ny sady rese amin'ny olo-pirenena rehetra tsakanavaka fa raha sanatry ny vava ka tena tapina ny vavanay tompoko raha sanatry ny vava tena kivy zay ka tsy tolona ao am'izay fahafahana zay tsony mihitsiny
tsy izahay ange nizaka ny zavatra voalohany fahoriana voalohany indrindra eto fianareo olom-pirena tsirairay itsika olom-pirena tsirairay ava nizaka an'izany ataontsika hoe fanaparam-pahefana fanaovana tsinotsino tsy fanahina sy ny karazana zany ty hoa misy zavatra tiako tenena koa tsetsatsetsatsy zao ary tolika aminareo ambonimbony eo ambony tsy fantako ino raha fanagadrana anao raha mambazafy ny atonga ara-dalàna ny karaha mampiasa mpanjakana tonga de sambory efa mivoaka ato mila samborina fa manina raha ianao misy autorité na za tonga de makanetany mora raha ohatra henoko hoe tonga ara-dalàna ny karaha mampiasa mpanjakana tena ho any misy saintsika malala fa modina fanina dolo any ampanao gazety nyrevrebeny tara ngeny karaha mampiasa mpanjakana tsika miteny zao hoe lasantsy misontrotra atao misontrotra tsikelikely de zay mpanao gazety lasantsy misontrotra ny vola malagasy tena mampatahotra vetivety mampatahotra le chute le fitotongany zany efa nidépassé any barany 3300 ariary izy hatramin'ny omaly tsy vitan'izany tsy fisiany fandriam-pahalemana tenendreo coraçonnais io zao nefa ny NFA ndray mbola mitonga 6 volana kaitsina ndray bourse mpianatra eny amin'ny université lasantsy tenen'zany karaha mampiasa mpanjakana tara ndretraité tsy resahana intsony zany rehetrarehetra zany de anenjika mpanao gazety feny tena lara-pahamehana zangy tokony fantatry ny pensy vahoaka malagasy 20 tapitrisa eny amin'ny faritry mampalely mampitsikaiky efa mba olo bebe ny liteny ratsy misy tsy asiana revue de presse feon gazety amin'ny TVM za miteny zao mirohatra any amin'ny cyber café donge ny olona any any amin'ny ravikazo any nahitany tena vaovao mariny inona ny antony tsy anasiana feon gazety efa ho 10 andro zay inona natao mindiala antorasapa zany hoe dikan'izany kosa ny antony rehefa nantany mpanao gazety namana teo amin'ny TVM de mazava be hoe le lohateny gazety zany manahirana ny mpitondra fanjakana satria tsy keran'le mpitondra fanjakana le lohateny gazety de andao tokoa apatsahifitsika vetivetsika efatra menadao inao ny zavatra nitranga zany tao anatin'izay vanim-potoana zay ary tonga am'izao zava-misy zao hoe redressement fiscal indray de fampidirina mpanao gazety amponja miainga zany izy io tamin'ny hoe zay resaka hainao manjery mpanjakana izay namitra-piarana manko ny talean'ny TVM teo aloha zany satria mahita hoe tena matoa zany mpanao gazety anankiray mampiasa an'le atao hoe clause de conscience efa tsy zaka intsony zany le zava-misy de io tokoa matonga zany foananao ny revue de presse tsy zakanao nge zany le lohateny mitsikera an'le mpitondra fanjakany de mifanesisesy nampitandrina ny filohan'ny republika nampitandrina ny prime ministre nampitandrina ihany koa ny teo anivo ministera ny serasera de iny nitoro mihitsy ny ministre mpanjakana Rivo Rakotovao niaraka tamin'le ministre anankitelo moa zany zay hoe voatonona tao anatin'le lahatsoratra courrier des lecteurs taratasy ny mpamaky atao amin'ny gazety Madagascar Matin de nampidirina ponja ny mpanao gazety tena grave be nampidirina ponja ary sambany vao nisy hoe tena mandat de dépôt zany mpanao gazety tamina asa fanaovana gazety atsika tsy miresaka zavatra tsisy koa ngeny nanoratra azy tsisy nanoratra azy de manaraka an'izay ndray redressement fiscal indray zany ho an'ny la gazette de la grande île zay rehetrarehetra zay zany de mbola hiteny ihany hoe mpitondra fanjakana hoe anatina fanjakana tandalana tsika de sanction ho an'le fanjakana tsy fanajana an'le fanjakana tandalana ho an'le tsy manajana lany zay rehetrarehetra zay voilà zay masina teny ampiandohana hoe raha vo ny olona anankiray ny ataontsika hoe tapo-dalakale eo anatrehan'ny andraikitra zay nakinina aminy na hoe ataontsika hoe tsy manana ny fahaiza-manao anatanterahany andraikitra nakinina taminy de tsy maintsy manao usage de force zay zavatra tadina aloha zay fantatsika rehetra na anaty birao zany naiza naiza olo ataontsika hoe enao zany ataontsika hoe tele amina toerana anankiray ataontsika hoe asa chef de service natalia anankiray amina andraikitra anankiray rehefa ataontsika hoe tsy manana ny fahaiza-manao eo amin'io tsy maintsy manao asiana ny asiana ngefa raha karazana fa usage de force sady mibetrobetroka mandeha manao raha matahora de ohatry zay zava-misy am'izao fotoana tsy afa mangataka ny fitondram-panjakana ary zay hoe tsika mpanao gazety hoe ndao arany mandritry ny 20 volana andao ary nareo hosora menaka anatony gazety sy tele sy radio io foana fa meo anay hoe inona le anao menaka anareo ny fanafiana amin'ny tapedina vena de tsy arova eny de anao menaka anareo ny firongatra ataontsika hoe
korokoroso fanaparapaefana sy ny fahantrana isa-tokantrano ve zay ve ny dia hipasohana anareo sanandro sanandro ao mba ome zavatra anankiray concret azo tapaitana zay hoe tsy izy raha de pasohy ataovy tsara lamaka ao mihitsy hosoro menaka fa tsy maninona fa atao kely izy ny zavatra tsikaritra zao a ny fitondram-panjakana de efa nanodray etapy anankiray ny etapy anankiray nataon'ny fanjakana travers milieu redressement fiscal io de karazany hoe fanakatonana ny gazety ankolaka famonoana anazy financièrement tadidio ange fa raha ohatra ka mikatona daholy ny organe de presse rehetra tsisy afa-tsy ny TVM tadidio ange fa tamin'ny 26 janvier 2009 tsy nisy télé tsy nisy radio nandeha teto Antananarivo teto Madagasikara inona ny zava-misy raha tsy nisy télé privé radio privé anankiray teto a nindraman'le filoham-pirenena tamin'izany hoe ao zany mba hiditra ao aminareo amerenana an'le orte tsy milamina teto de zay le izy hoe io information io mila mandeha io mila mivoaka io zarazarao io information io mba ahafahany olona mandroso aiza ve ka hoe fety-pirenena malagasy de misy hoe fanikiliana hoe misy patron de presse invité anay de misy tsy invité anay aiza le égalité aiza le zon'olombelona hoe mitovy daholo ny vahoaka malagasy ny vahoaka rehetrarehetra ny olo-pirenena rehetrarehetra manoloana ny lalam-pamerenana manoloana ny zon'olombelona de anankiray ihany koa tiako tsindrina tsara lay resaka momba ny hoe ny mpanao gazety sy ny zoany sy ny adidiny ny mpanao gazety a de mitatotra vaovao mananjo ihany koa izy a manao commentaire mananjo ihany koa izy a micritiquer de zay le hoe ataovy ny asanareo a de anjara mpanao gazety mijery azy ary rehefa mitraité azy mpanao gazety tsy voatery hitovy daholo zay no mahatonga hoe misy gazety a fironsika eto zao misy gazety firo misy une vingtaine de gazety eto misy télé maromaro eto a samy manana ny fomba hitraiteny vaovao a samy manana ligne éditoriale de miteny amin'ny mpitondra fanjakana manana ny mpanao revue de presse ny tsirairay avy raha lazaina mantsy zao fa hoe ny TVM sy ny RNM ihany no mitatotra ny vaovao marina fa reo mpanao gazety akoatran'izay a sy ny gazety akoatran'izay de mandanga daholo fa ny revue de presse tompoko dia mitatotra ny vaovao rehetrarehetra manao synthèse hitanao anatin'ny revue de presse ny vaovao marina samy manana fomba hitraiteny azy reo gazety rehetrarehetra ao fa ny fetompoko tsy miova mihitsy zava-misy tsy miova mihitsy fa ny fomba hitraiteny azy ntsokosy ohatra hoe mijery an'ity téléphone ity nge avato am'ilany ato ny écran de avato am'ilany ato le capot iny le ipetrahan'le batterie ambadika eo raha mijery avato am'ilany a hafa ny hitan'ny roko ato amiko ato ny écran ny hitako hoe ao am'ilany hoe hitan'ny roko a tsisy écran ny hitan'ny roko zay le angle samy hafa zay dikan'izay a mijerevy daholo hoe gazety rehetrarehetra zao fa ny zavatra anankiray hitanao de ny événement ny fait a tsy miova mihitsy iny fa ny traitement tsy mitovy ny fomba fijery tsy mitovy zay ny raisan'ny mpanao gazety rehetrarehetra zay zany no ampianarina antsika mpamaky tsika mpitondra fanjakana hoe ny mpanao gazety samy manana fijeriny a samy manana fomba fitraiteny azy a samy manana fanaovany commentaire fa ny vaovao tompo de tsy miova raha ihany za moa zany ohatrany hoe andro soso-kevitra ho an'ny fitondram-panjakana rehefa hitanareo mpitondra fanjakana fa tsisy miray feo aminareo mihitsy ny haino manjery misy tsy miankina misy am'izao fotoana manangana gazety a manangana télé manangana radio toko ty fa nisy nanao an'izany mpitondra teo aloha de ataovy eo pasohy ao tsara mihitsy zavatra rehetrarehetra hosolo menaka maratsy arivo ao tsy de ho hita eo zany izy hoe misy mpamaky sa tsisy mpamaky zay zavatra zay satria mantsy de zao koa am'izay fotoana zay koa de nareo afaka alefanareo daholo ny annonce sy ny ministère aza menan'izy atsotro fa de ataovy eo daholo fa raha ohatra kosa ny hoe satria tsy mitovy fomba fijery aminareo ny olona de hoe fonja redressement fiscal de tsy haitsotro koa inona koa ny rapitsoka afakapitso a
ngamba kosa tsy mety zazavazy zany ary tena hoe ny filoham-pirenena dia tokony verina amin'le velo rano nataony teny Mahamasina tena mba tanterao le izy fa le vahoaka zany a efa leo any ronono atavy io ary matongo mpanao gazety a raha ny enosatsika zany a afatsy ny tamina hoe ataontsika hoe nena manjeri-panjakana ena angamba nanameloka no nakasitraky ny fampidirana ponjy io a tamin'ny interview nataony teny amin'ny trottoir teny fa matoa ny olon-drehetra tamin'ny tele tamin'ny radio zay nandray fitenenana ka tena ataontsika hoe nanameloka an'io fampidirana ponjy io daholo a dia ny dikan'izany zany tena be da be zavatra andrasan'ny vahoaka amintsika mpanao gazety. Azao mifandehany a tsy hoe fahitako azy mazanora mambazafy fa ny tena zava-misy ohatrany hoe Jean-Luc sy Didier reo any amin'ny eloka vehivavy criminal be zany de zao za ty zany a 30 taona nanao gazety za zany le mitabataba mitifitifitra amin'ny filoha-jaina directeur de cabinet sana za zany le atao hoe nandritry ny 30 taona le remaina bila amin'ny mpanao gazety riry tany a de rapetro zany mitratra am'izay zany remaina bila amin'ny mpanao gazety orleretsy nareo nge zany tsy mahalala ny tantaranyty fireneny ty ka tsy omena tsiny nareo manaonao foana fa za zanora mambazafa mifahavalonyty fireneny ty tena mampalelo mihitsy le olona amin'ny tanànanay na 10 ary tsy manana vidianana mofo gasy mampalelo mihitsy le mpivarotra rirariry mampalelo reo satria zany bibina tamin'ny taona 2 arivo tany mahitsy hoaiza dolo zao reo olona tsabona mandritran'izay 2 volana zay any amin'ny hôpitaliny Sinoary satria reo te hanangana klinika manaram-penitra za tany didina tamin'ny tany tompoko mipetraka zay norma malagasy fa tsy hoe tsy manara-penitra ty maninona ianao mipapako nge doktery maninona ianao ndre matoa doktery Coulrosé io misy hôpitaly io tsy raha rahatsika izy namboatra azy na iandro na tsy fantako tsony fa de zao feno doktery feno fitaovana de feno ny fanafody de mandeha milamina le izy aza rebrebe na zanora mambazafy ny saimbaoa na ihany koa ne zanao hoe équipena le hôpitaly manahirana le izy fa tsy hoe akatony satria fantatra tsara fa ny alohan'ny anampiny zanoan'le resaka manko le réaction zany satria mampio le tenin'ny Henri Rabarinjaka zany hoe eny ka tsy maintsy sazina nge rehefa tsy mandao ary ataontsika zany hoe tena tsy manara-dalàna tokoa zany reo mpanao gazety reo io moa mbola tsy tsika no mitranché an'izay fa ny fitsarana fa ndao araisana zany le teniny le talehan'ny kabinetra zany de hoe io sazy io izy nge tokony atao ho an'izay tsy manara-dalàna fa le adevitra apetratsika nge ao anatin'izay adevitra izay de hoe ampidirana ponja vonjy maika ave ny olona torina amina resaka hoe fanalam-baraka zay zany le adevitritsika tsy maninona le sanction raha ohatra hoe reconnu coupable zany na hoe voaheloko reo olo reo reo namatsika reo de saziny be da be ny sazy afaka ataonao hoe un arrière symbolique araky ny teniny la mitahiry teo l'amende sy ny sisa milohan'izay mbola tsy nandeha le procès tonga de efa zany mitranché sahady le fitondram-panjakana hoe efa sazy zany io fampidirana ponja io zay ny tena problème atsika ao anatin'le efa sazy zany io fampidirana ponja mialoha io satria amin'zareo zany tsy miteny ny fitsarana fa izy efa miteny hoe aminay de tsy nanara-dalàna io ary efa sazinay ary midika nge zany fa hoe azontsika metra-pantanina tokoa le hoe fahaleovantena ny fitsarana ao anatin'le izy fahaleovantena fitsarana zay aza dintsika rehetra rehetra eto Madagasikara fa i constitution antsika ndray mametraky fa ny président CSM conseil supérieur magistrature de ny président république ary ny vice président ministre de justice inona moa ny asan'ny CSM eto Madagasikara ny asan'ny CSM no migérer ny carrière ny magistrat rehetrarehetra ohatra ka manimbatsimba na miasa mpitondra fanjakana magistrat anankiray ao amin'ny CSM manao ny affectation izy any lehibe amin'ny procureur eto Madagasikara ministre de justice efa ela reo le namantsika leo amin'ny syndicat magistrat hoe nitako hoe allo amboary ny CSM io mba tsy hidiran'ny exécutif intsony de mba ho indépendant zay eka de eo mampametra-panontaniana satria ministre mpanjakana Rivo Akotovomon de nilaza hoe tsy nanao pression fa ny titre ministre mpanjakana anazy sy mandre matoa Rivo Akotovomon zany tsy afaka misaraka
na efa tsy ministre tsony ary izy nge dia efa mifankahita amintsika eny amin'ny arabe. Ah, dia monsieur le ministre. Zay mampimetra fanontaniana hoe conférence de presse izy. Amin'ny fotoana izay hitondrana an'ilay mpanao gazety ao amin'ny parquet. Parquet. Mampametra fanontaniana hoe zany ve tsy endrika akolaka anaovana pression an'ilay procureur zay nandefa mandat de dépôt. Asa dino fa procureur angeny nandefa en mandat de dépôt an'ilay izy na substitut mandefa mandat de dépôt tsy le juge tokony indépendant zany fa le procureur na le substitut zay eo ambany fahefany ministre ny justice zay eo ambany fahefany protocolairement ministre d'État. Ary samy ao anaty gouvernement taray. Ceci explique cela aussi. Hitako misy le izy satria zao nge mampana za tsy mpaminano efa malala nyity tantarany Madagasikara ty. Ohatra zao lehibe amin'ny Bianco hoe sampana maleo tena miady amiko fa izy aloha manendry azy io tsy mifiloha voafidiny bahoaka tsy mijona bokotra de ohatran'io an'io fa tingeny tena. Ary misy koa raha lapsus tamin'ny fotoana iny vetivety raha mambazato zao noteneniny tamin'ny fotoana iny hoe za osy tena vonayady amin'ilay kolikoly raha ao arinako ianao andray matoa filoha zany nge tena lapsus ary nanaitra ny mpanao gazety tena malo filoha hoe sady ao arinanao any efa eto alohanao ihany koa grave be le zany zany hoe zay zany ny andraisanao an'le indépendance an'le bromale de ty hoa zao e mpanao gazety mila navanina revirebena zany nareo pienoa io azadiny fa miteny momba ny lalam-panorenana ny lampitahiry teo ao anatin'io lalam-panorenana io misy ary tsy maintsy ataon'ny filoha satria hoe leo le mipetraka ny fanontaniana fa iza tokoa moa mitsara an'ireo mpitsary iza mitsara an'ireo ministry so eo le tena any an-danitra tsasikity nanjelikely latsakatara ny filoham-pirenena ao anatin'io lalam-panorenana io tsy maintsy manangana ny haute cour de justice izay apiditra azy ao anatiny 12 volana eritrereto efa zany koa de manomboka janoary ka hatramin'ny jolay efa 7 volana zay ny lasa zany hoe manana efa-bolana izy zany raha zany voasazy mety tena hoe voaroko misy ny filoha ka ao anatin'ny 7 volana ianao tsisy nenina vitanao afatsy ny effet d'annonce dina no vitanao anatin'ny efa-bolana de ahoana amin'izay io zany ange le fipetraka e any ny fipetraka aiza zany le haute cour de justice io am'izay fotoan'izay inany zavatra anankiray tena hoe fanamarinana mety hoe diso azy zany fa aloha mety hoe verenamiko raha diso isaky ny fitondrana amin'ny fandimby de tsy naintsy nisy olona anankiray biby fampitahorana foana atao anatina fitondrana zay zavatra nitranga fona hatramin'izay de ohatra hoe tamin'ny fitondrana amin'ny amiral zao de tsiraka de nisy olona anankiray tao anatin'io hoe tena ino ny tompony lakile zay moa zany fomba fiteny am'izao fotoana tonga ndray fotoana fitondran'ny andriamato professeur Zaferbera ianina ny tompony lakile iza le biby fampitahorana ohatr'izay koa tamin'ny andro ravarimana tamin'ny andro de zao zany andriamato rivo rakotovao ny biby fampitahorana eto amin'ny firenena marina fa zany zavatra lazainy namanareo koa zany filoha voafidy fa tsisy aza fangarake ny teteza mitra zany fa neninandrajeo le fa nenina ho any teteza mity zay tsy teraka tam'izany teniteny foana fa filoha voafidy ny resatsika misy an'izay foana zany anatin'io fitondrana fandimby io de ohatrany hoe io zany Andriamanitra ivavahana io zany raha vao mitsanga aloha de tsy maintsy te hafana mipetraka io de tsy maintsy anolihana ohatr'izay foana ny zavatra misy atao firenena fa zao le izy ny aza ma de teneniko hoe ary ty ampiseho an'izay mafy be zay foana mpitondra amin'ny fandimby hoe zay mafy be ao anatin'izany mpitondra fanjakana ao anatin'izany mpitandro filaminana ny ambo fiteniko matetika eny ory zareo efa resika zany eferesy zany GMP TTS REGEP REGAP GP mafy be daholo zany tompoko mafy be daholo zany ary be da be koa ny tompona re mpanjakana tena hoe mafy be teto amin'ny firenena teto fa aiza daholo zany rehefa nitody damosiny io vahoaka io misitry belona ange zany rehetrarehetra zany ka hoe aniko zany de zao raha te amin'io mamafy be azy le fitondrana de any am'le ady amy tsy fandriam-pahalemana tsy mampatoro mandry tsy lavin'olo vahoaka any porofota le mamafy be anareo any am'le ataontsika hoe ady amy fahantrana satria efa ny sakafo hoanina rafakapitso zao rehefa dadavina tamin'ny fakomaly any ampse le olana ratsao sady mianjady amin'ny vahoaka isan'andro san'andro
any aseho any ahoana le mamafy be anareo e fa tsy aty amin'ny asa gazety alohan'ny anatinao tena grave be misy ke le déclaration ny talehan'ny kabinetra ny présidence atao amin'ny gazety l'Express de Madagascar tena ratsorina zany dia le ahiahantsika tokoa hoe ozy izy hoe engane mba ho lesona ho an'ny mpanao gazety hafa io zavatra mitrangy io zay le natahorantsika zay hoe j'espère ozy izy que cela aura servi de leçon à tout le monde io fampidirana aponjy io fa misy zavatra nantaniny zao manko fanontany le mpanao gazety sandraso ngefa tiako amin'ny teny vahiny dia commententsika fa tena grave ihany le est-ce une mesure exemplaire le fanagadrana io zany pour servir d'avertissement aux plus téméraires et surtout à la presse d'opposition qui ne ménage pas le gouvernement des zones valteny première phrase ce sont les journalistes qui l'ont cherché ny mpanao gazety ozy nitady zany cela aurait dû arriver depuis l'insulte et la diffamation faite au président de la République qui avait fait part de sa colère au retour du Vatican. Il faut souligner que c'est un président élu et que si l'on l'insulte, ce sont tous ceux qui l'ont élu qui sont touchés. Cela aurait dû arriver avec des articles concernant la vie privée de certaines personnes. Cela devait arriver un jour ou l'autre quand on s'amuse tous les jours à dépasser les bornes. La politique n'a rien à voir avec des questions de principe, d'éthique ou de respect de règles. La politique n'a rien à voir avec des questions de principe, d'éthique et de respect des règles. La même sanction aurait été infligée à un autre titre qui ne serait pas de l'opposition s'il avait commis la même faute. Zany hoe efa mieritreritra mihitsy zany hoe fa sazy zany io nomena ny mpanao gazety io ary nieritreretiny ozy dia hoe zao mihitsy nataony à quelque chose malheur est bon. Je suis triste pour les deux journalistes qui paient visiblement pour l'intérêt des autres. Mais si cela peut améliorer les choses, elle n'aura pas été inutile. J'espère que cela aura servi de leçon à tout le monde. La liberté de la presse n'est pas une liberté de diffamer, d'insulter, de dénigrer. C'est une liberté conditionnée par celle des autres. Ce n'est pas ce genre de presse qui peut nous aider à sortir de cette situation. Je peux garantir que des journalistes qui font leur métier convenablement ne seront jamais inquiétés. Convenablement. Convenablement, journaliste. Rome ny président république dia ninterpellé tamin'ilay resaka affaire Labonisy izay mivoaka tamin'ilay tsotra be piasa trano zany Labonisy zany za dia mametraka fantanelo le Labonisy veloha ratsy dia miasa trano veloha ratsy fa fantaneko dia zao fotsiny maninona kay tsy navoaka ny présidence république rehetra ny listy olona mandeha makany ao anatin'ny membre de délégation mais lohan'izay ka tokony nampantenily filohan'ny république hoe izy aloha ny fianakaviany satria tsika anie tsy mahalala hoe iza ny fianakaviany filohan'ny république normala be ny any andafy rehetra any hoe ianona ny zanaky anina ianona ny zanaky any vao napetraka ny mpanjaka vaovaon'ny Espagne nandefa n'iny daholo le ngeny chaîne rehetrarehetra ny canal 7 en direct mivoaka teo ny sariny izy mianakavy ny mpanjaka ny vadiny ary ny zanany ny présenténa teo vadiny dia roturière nalefa teo tsara mihitsy ny cursus rehetrarehetra cursus académique professionnel fa eto amintsika moa fantatsika aveo iza ny première dame atsika fantatsika aveo iza ny zanaka ny filohan'ny république atsika zany ange dia mikasika sécurité reo ihany keo e satria vahoaka malagasy sarotiny amin'ny olona fidiny ireo vahoaka malagasy ireo no miaro an'ilay première dame ireo vahoaka malagasy ireo no miaro an'ny zanaka ny filoha satria manino mandohetra ny vahoaka malagasy mampikarama amin'ireo garde présidentielle ireo mikarakara ny fanamboarana fiarovana ny tranon'ny filohan'ny république mananjo zany zay rehefa nandeha izy tany Rome nivoaka ny sary tao amin'ny internet zay zanao amambazafy moa nahita an'le sary voalohany avy any amin'ny Vatican mpanao sary dia nandeha am'izay niresaka teto Antananarivo hoteneny azaliana sary zay vao mainka izy nandeha am'izay resaka izavy reo olona rehetrarehetra amin'ny sary eo ary rehefa nandeha source d'information rehetrarehetra dia hoy izy ny olona ty iana dia ty iana dia ty iana dia ty iana ty reniny izy ty mystère dia rehefa tsy manome vaovao ianareo dia zay no menatsiny
ary matetika rehefa anontaninany ao présidence de la république misy tsy manam-baovao mihinanao mihitsy na manao recoupement azy ianao zao zay no mahatonga an'le hoe misy problème eto Madagasikara misy problème ana information de tsy afaka manao ny asany ara-dalàna zany ny mpanao gazety satria le olona any amin'le mpatokony andefa ampita vaovao amin'ny zavatra ataony sy ny asany no tsy manome vaovao fa maniditra any de rehefa mampitandra loatra an'izay zany ny dikabon'ny présidence de miantso ny mpanao gazety hoe reto tourniza zany zao manara zay zany ny dikan'le izy mandany zany zay la gazette la grande ville ny redressement fiscal tourniza zany zao manaraka satria atao exemple zany zao ny fampidirana ponja Jean-Luc Aristide hoe tourniza zany zao mba manaraka ho lesinao any mpanao gazety hafa raha ohatra zany ka ampidirana ponja zany izy no raha lando any satria androany no verdict mivoaka zany mahatoka fitsarana fa misy magistrat ao indépendant fa tsika mpanao gazety zany de miantso atsika tonga sainy hoe isika zany tsy afaka ikritika intsony rapitso itsika zany tsy afaka aneo amoaka sary intsony ireo le photographe reo na caricaturiste reo tsy afaka amoaka sary zay somary mampanahirana n'lay mpitondra fanjakana satria any amponja zany tsika dika an'izay de zay ny tenenako hoe mpanao gazety tonga zao ny fotoana mijoa fa zoatsika ny kritikia zoatsika ny mamoaka vaovao na mahafaly na tsy mahafaly ny mpitondra fanjakana tsy mpitondra fanjakana ihany fa mpanao politique na opérateur économique fa zao manko ny problème eto Madagasikara eto tsisy opposant de lasa ohatry hoe mpanao gazety ny opposant Là, ce n'est jamais celui qui vit dans la crainte ne sera jamais libre aussi. Ça a été une lampe matahotra iaina anatin'ny tahotra zany le mpanao gazety aiza le fahalalana ao anatin'izay ozy azafady fa citeko de eo anao anao réaction Jeannot ozy Henri Rabarinjaka ao anatin'le fanambarana hoe bon am'izao tsika miteny zao misy tendance sana mpanao gazety anankiroa mazava tsara eto amin'ny firenena ny ray hony une presse correcte zany rehefa metimety amin'ny fanjakana tsy manakina ny fanjakana de ny anankiray une presse d'opposition virulente qui dépasse souvent les bornes et dans la pratique n'honore pas le métier de journaliste de gaga ny tena hoe fanga Andriamatoa Henri Rabarinjaka moa nianatra ny asa fanaovan-gazety ka mahafantatra hoe zao zany ny pratika mety na tsy mety amin'ny asa fanaovan-gazety fa io ny mpanao gazety de tsarain'ny olona foana hoe nareo tsy mahay ny asa nareo fa tsika mbola tsy nitsara hoe nareo avocat na nareo dokotera tsy mahay ny asa nareo fa le ny olona zany de mianakendry alala ny asa le mpanao gazety rehefa tsy metimety aminy ianao mpanao gazety tsy mahay fa rehefa metimety amin'ny position anao c'est une presse correcte gaga zany tsika zao izy ny tantaran'olombelona tsirairay misy fotony zany rehefa miteny hoe ianao tsisy fotony tsy opakory zany fa le racine neviny ka za de tsotra le izy totika amindra Henri Rabarinjaka tena vomaika koa tena réaction virale misy azy tandre mitsatra ny virus hono Andriamatoa Henri Rabarinjaka avocat au barreau parisien roa taona lasa fotsiny ary miteny ianao ange nationalité frantsay fidy PS ianao so UMP zay aloha hono Andriamatoa Rabarinjaka ao Paris ianao mipetraka misy presse correcte ianao ve mahalala ny hoe Charlie Hebdo, le Canard enchaîné ahoana ny caricature anaovan'ny mpanao gazety frantsay any Sarkozy mitohatra amin'ny Hollande zao za zao raha miteny vadiny Barack Obama iny taranaka andevo marina zany de hogadrainy Barack Obama na hogadrainy Rikonge fa satria le andevo de tsotra tsetsetsetsatsaritra tsy hoe karazan'olo hoe classification fa Spartacus fotsotry tamin'ny andevo voalohany zany hoe rehefa resy amin'ny ady ianao na ohatra milavilevina de zao natao hoe andevo karamaina bojo sakafo sy fandrina menanao ka ianao izy tsika ny tena mianakendry Andriamatoa Rabarinjaka raha zay nampidiadrara-piso miheverynao tena satria zao ianao io hoe de tena mieritrera fa ho eo mandramaty eo mandra-pahafaty ianao le zao ny avantagenao nasainao mitenitemy foana io raha vo tsy akana fomba fiteniko io raha vo misy zavatra tsy eto io za tsy mino zava mety mba iova filamatra angamby ery vaovao ianao nge voalohany afaka iverina ny andafy any fa ny olona ty ahoana je m'en tape les mains ve aza manao zany raha fatako ianao io zao hoe
zatra no nationalité français tsony fa hijanona nationalité malagasy tombona dolo zao lazainao fa tsy bazako mibaiko raha zany koa nanao nationalité français aza de mirediredy aza mamita bahoky raha zay nampidradrady tonga de zao fa tena mandreraka be zany mampalahelo mihitsy zany mandray ohatra anankiray koa ako am'le resaka hoe fahalalana asa fanaovan-gazety io nisy an'le ady hevitra be tadiditsika angamba tamin'ny Nicolas Sarkozy mbola nitondra fanjakana de nisy fotoana izy nandalo tamina hôpital psychiatrique anankiray satria hoe nanana problème na stress ohatra ny olona rehetrarehetra ihany de nivoaka zany Nicolas Sarkozy de zao nitenen'ny mpanao gazety tamin'izany fotoana zany hoe Nicolas Sarkozy est entré dans un hôpital psychiatrique, c'est-à-dire que et il en est ressorti libre. C'est ça, mais la sécurité laisse donc vraiment à désirer dans cet établissement. Nicolas Sarkozy, c'est une insinuation des panogazet. Pascal Moreau zany na SOS SOSreporter.org zany niteny an'izay zavatra zay fa tsy misy mihitsy hoe iny Nicolas Sarkozy satria za zany ataony olo fa adala hoe tena tokony tsy navoaka atao amin'ny hôpital psychiatrique tokony gadraina nge zany olo io e raha zay le miainga am'ty zavatra niteneniny talian'ny kabinety amin'ny présidence ty fa tsika tsy nahita hoe nitorina le mpanao gazety na iza zay manko le hoe mahagagatsika zany ianao zao niteny teo hoe mivadiny Barack Obama tonga hatraminy hoe nge hoe zotsika miteny zao mbola mandeha indray ny scandale hoe nanao sipa indray ho Bill Clinton de sahirany Hillary Clinton nefany Hillary Clinton te hilatsaka vidina amin'ny 2016 any any États-Unis zao tsika miteny zao mbola tsy mifarana ihany ny polémique hoe ry Julie Gaillet no miréclamer un certain statut au niveau de présidence ny République française ao amin'ny Élysée fa sahirany zany le ohatrany hoe sipa ny François Hollande fotsiny zany ny mpanao gazety any an-dafy fa ny atsika eto zany zao tsy misy mbola niresaka vie privé tsy haiko alohany raha miresaka ve anao hoe mampalahelo fantatry raha vahanjaka firy-polo taona izy ny tany an-dafy manina izy manopy de babakoto teny rokote hoe diso adversaire fitondram-panjakana zay fa maninona ny mpanao gazety no raisina ho adversaire ny antony de tsotra tsy misy parti d'opposition io parti d'opposition ngeny tokony miakatra manao conférence de presse hoe zao ny tsy mety fa rehefa tsisy ny parti d'opposition ny gazety no mijery ny zava-misy de mipatika ny zava-misy de miteny tsy vita miteny tsy mety atao de lasa ny gazety no lazaina hoe une certaine presse d'opposition de lasa opposant zany ny mpanao gazety amin'ny zareo fitondrana de enjehany de za miteny anareo fa ny mpanao gazety nge tsy opposant e raha misy zavatra tsara ataonareo aterinay anaty gazety fa zay le problème de zao tellement tsika ao amin'ny assemblée nationale jereo nge député natsona daholo ny député hoe andao anangana PMP za mpanao gazety voalohany teny amin'ny Le Héron teny vontovoro mijery an'io finananganana amin'ny PMP io natsona teny daholo karazana député zay lany rehetrarehetra hoe andao hiditra anatin'ity plateforme ity anohana amin'ny président république zay eritreretina fa opposition naturelle natsona teny anohana amin'ny président république inona ny dikan'izany pensée unique zany no apetraka de rehefa voasisina teny daholo zany mpanao politika iza sisa zany no tokony critique sy hiteniny tsy mety atao amin'ny firenena ny mpanao gazety sy ny olo-tsotra de ny olo-tsotra sy ny mpanao gazety zany no lasa adversaire mitondra fanjakana ka zay mihitsy ny satria niteneny ato hoe le anankiray presse correcte de ny anankiray presse d'opposition le presse d'opposition virulente satria ianao nge tsy hoe virulente enjehana any amin'ny fitsarany ianao nge tsy hoe satria tsy azoazon'le mpitondra manao an'izay andraikitra mpanohitra zay satria tsisy manohitra asa mpanao gazety koa nge aza tony hoe fa mpanao gazety nge critique zay mihitsy ny famaritana mpanao gazety dikan'izay zany tsy mihoatra an'le fefy tokony anaovana an'le asany mihitsy le mpanao gazety fantatry ny citoyen français raha varanjaka misy zany hoe canard enchaîné zany amam-polotona nge izy mipetraka atao Paris fantatry ao zany canard enchaîné zany ka zao no mety ho valiteny hoe misy ny presse à l'européenne misy ny démocratie à l'européenne de misy zao zany oa le izy hoe mbola verina le mpitondra fanjakana foana le zavatra
raha ohatra ka tena mba misy zavatra tsara azo sapahitanana vitanareo a i mpanao gazety andraiky to mpanao gazety mampafantatra an'izay a amin'ny pireneny fa le olana tsy misy atreto zay nge milona anatin'le izy raha mba ataotsika hoe tsy mandany tsy fa le zavatra notaterina nge tsisy inona ary notaterina hoa inona tsy misy nge le zavatra e io zao a azafady andray mba tonga de miteny anao a na serge zafy maova na ny CDE na zao io hoe David Rajone na zao io hoe communauté internationale tamin'ny alalan'ny ambassade français na ny CFAFI samy laza tao fa tsisy zava-manjary eto amin'le firenetsy zay mantsy le izy hoa hoe tokony gadraina dao fandorana bois de rose hoe zay ve nandeha ho sora menaka zay ve nandeha ho pasohany nefa avy eo mety lavenina namimbaoza le aseho atsika eo manahirana nge zavatra zany fa io tsotra be ataovy misy zavatra misongadina azo ny vahoaka tsapahitanana araka apartirany ataontsika hoe fanamby sy velirany nataon'ny filoha za zany hoe tena mbola miantso ny filoha hoe andreo mato filoha ivereny mihitsiny a hatrany ambolohany a ny fanamby nataonao tamin'ny vahoaka fa raha manao an'izay ianao tsisy inona ny olana e mitatotra vaovaoka ny ataotsika fa problème hatreto isaky zay zavatra mitranga sy lovaviny tsy natsatokantsy ny tendany fa nafehana amy tapedina taroa misy mpandimy ndray le mena bila nisy pabdeozy reo tatary ananina tary misy volamena ndray zao nisy olona miady tany ary de zao ao anatina eny fito volana nitondra amin'ny herinadronary mampianina zany ny zava de ahoana raha ny tsy tenenana an'le izy e maka ohatra zao ohatra manao zavatra misy promesse présidentielle natao hoe assainissement capital mitatitra zany daholo ange ny gazety rehetrarehetra sy ny télé rehetrarehetra fa zao kosa nefa avaiza le vola anaovan'le filohanio asa mpanao gazety ange manao an'izany zany anisany nanaovana nametrahana fanontaniana tamina gazety ohatra ny tao aminay zao nametraka fanontaniana zao hoe avaiza moa io satria misy programme ny Union européenne ko nge financer an'io activité io hoe misetale amy ty herintaona ray manontolo ty nge ary le activité presque mifanitsakitsaka mitovitovy an'le an'ny présidence de diso ve zany zay mpanao gazety raha mametra-panontaniana hoe vola Union européenne ve nampiasaina le projet présidentiel sa vola anankiroa samy activité anankiroa parallèle fa zay le izy hoe ataovy mazava tsara ataovy tsara ny transparence zany nitadiavin'ny bailleur de fonds zany ngeny natonga an'ilay ambassadeur français teny amin'ny 14 juillet teny hoe aiza ny transparence aiza ny bonne gouvernance de manampy anareo zahay fa rehefa tsy mazava io a de miembotra izy anisan'ny anatin'ny transparence nge ny asa fanaovana gazety e satria mitatotra ny vaovao rehefa ohatra tsembatsembananao ny asa iembotra daholo reo mpanamatso vola rehetrarehetra reo mariako tsara miala tany Antsirabe aho omaly de nilaza tamin'ny organisateur an'io de anisan'izany ny conseiller vaovao any droit de l'homme de niteny izy dommage ozy izy fa andana ozy izy de mampahery anareo zahay fa zao ny tsara tadiavareo de ny transparence liberté de la presse inona mahatonga anazy ny financer an'io code de communication satria mibase ny code de communication nge de ny dépénalisation ny délit de presse zany hoe tsy fampidirana ponja ny mpanao gazety amin'ny asa ataony amin'ny fitaterana vaovao zany hoe tokony misy sazy mifanaraka am'izay tokony atao fa tsy fampidirana ponja ohatran'ny délit de droit commun dikan'izay dia mifinancer azy manatena ny communauté internationale fa ametraka ny fahalalany asa fanaovana gazety fitondram-panjakana ny zavatra tsikaritra nefa eo ampanaovana an'izay ny mpitondra fanjakana sy ny bailleur de fonds dia mandefa message mafy de mafy ny fitondram-panjakana hoe mise en mandat de dépôt dia sanction exemplaire natao ho an'ny mpanao gazety de fanontaniana mipetraka de zao ny directeur de cabinet amin'ny présidence mpitondra fanjakana ve zany de efa nanapa-kevitra fa meloka ny mpanao gazety
Tsara very. Tsara very. Io avocat io tsara very. Avocat Ka miteny hoe mifameloka sahady mpanao gazety. Mbola tsy mivoaka ange ny verdict androany. Dia miantso mpanao gazety indray ahako. Mieritrereta daholo rakizy zay moa tsika rehetrarehetra eo. Efa miresaka mieritrereta daholo isika rehetrarehetra. Fa efa nandray fanapahan-kevitra zany ny fitondra mpanjakana. Fa niza zany mpanao gazety ka mikritike ny fitondra fanjakana mamoaka sary an-gazety na mamoaka caricature an-gazety zay somary manimbazimba ny honneur ny ono. Misy sary angiano zao misy misikotra orony karaha zany sary zany zany mivoaka gazety dia voasembatsembana zany ny voninahiny. Na ratsiratsy ny fomba fiperany ambony seza na nienjera teo ambony seza izy. Dia hoenjehana zany tsika rehetrarehetra. Nefa zavatra mitatitra vaovao zany mampiseho amin'ny vahoaka malagasy hoe ohatran'izao mpitondra antsika. Dia zany hoe hoenjehana zany tsika rehetrarehetra atso ho azy. Zany hoe ino moa zany gadra lava eo am-piandrasana ny diditsika zany isika rehetrarehetra. Zay le hoe quand la liberté d'expression n'existe plus, c'est la liberté de penser qu'on met en prison. Zay mihitsy le izy manko. Ny amaranako faraisana anjara fa angambany dia zao. Mbola tsy mamarina antsika fa mbola amaritananako anazy zany dia mikasika resaka le ataontsika hoe tany le fanjakana tandalany ity zany e. Mbola miverina amin'ny zavatra teneny tany kabinetra ny présidence foana ako. Zao le izy arany a. Zay zany mino. Mahatoky tsara mihitsy zay mpanao gazety. Farapitso zany afaka pitso farafantara zany alohany amin'ny zoma. Dia andray fanapahan-kevitra angiza be koa nareo a. Tena hoe aiza moa le fomba fitenenanareo teo iny mbola averiko hoe mahafinaritra ihany le izy zay. Ty le hoe on n'a pas de sentiment ty. Sentiment ty a. Pour tous ceux qui ne respectent pas la loi. Dia zao le izy. Zaho mbola miverina foana satria iny aloha zany nataontsika hoe zavatra ngeza be ary tana ataontsika hoe raha mafana amin'izao fotoana zao a. Le mitresak'andramena ty dia misy an'le tasy nataony premier ministre Fabien Belzika. Raha tsy fantatrareo zany ny endriky le olona voatonon'ireo. Mety zay koa ngamba ny olona mahatonga anareo tsy afaka misambotra azy a. Dia alors raha vao avoakanay sarin'ireo olona telo ireo. Dia amin'izay zany a mba mifanampy zany tsika e. Zay zany le mpanao gazety a miezaka manampy an'le mpitondra hoe fa nahoana reto olona reto mbola tsy voasambatra io dia hoe miazokatsaina iny tarihan'le olona andao ny fifanampytsika ho avoakanay sarin'izy telo. Dia amin'izay zany a tena mba mety kigakiga am'izay brigade recherche fedanana maka anazy amin'ny fitsasany maraina am'izay misy azy any. Satria zany a resy lahatra zany hoe ty fanotarihan'le olona ny sain'ny mpitondra. Fandora zany fa ho ataontsika zany a dia ampiariny io lalàna io tsisy ambony ny lalàna. Fanjakana tandalàna Andriamatoa Balinjaka Henri Balinjaka dia tena za dia eto dia efa misaotra anao sahady alohany a amin'ny fandraisana andraikitra ho ataonao a alohan'ny zoma io. Mifandraika amin'izay fandraisa aloha sady mindrana ihany raha sitrakareo le tenin'ny talehan'ny kabinetra. Ny problème amin'le tenin'ny talehan'ny kabinetra zany fahitam-pazy dia ohatrany hoe izy tena mihitsy izy manko miteny ty ozy izy tsy mifanjakana akory miteny fa olon-tsotra zany ce sont des personnes mais ce n'est pas l'état nefa maninona ny talehan'ny kabinetra ny présidence ny voatery mijustifie an'izay fanenjehany le olon-tsotra izay raha affaire privé nge ary ministre koa ary raha affaire privé nge le izay tokony tany fotsiny dia tany ohatrany hoe za zao mahatsiaro hoe nenjehan'ny zanao ohatra dia mitory any zanao affaire privé zay fa maninona miditra antsehatra le fanjakana na ministre na ny talehan'ny kabinetra raha ohatra ka affaire privé le izy zay aloha dia efa metrahantsika fa ary tsy vitany hoe miditra antsehatra fa tena justifie izy mihitsy no miteny hoe procédure légale zany mise en détention préventive zany parce que ny justice mieritreritra hoe tokony hotazomina ny amponjary zareo mandra tonga amin'ny procès noho ny antony inona zany zao apetratsika tsara olona tsy tsoka nge tsy tsoka tsy hamono an'le ministre d'état zay manana garde du corps voilà tsy hoe danger notoire ao an'ny ordre public raha ohatra ka mivoaka izany tsy mahafantatra ny Jean-Luc Raga ny hira fahiny izany tsy mahafantatra ny Didier ao amin'ny asa fanaovan-gazety olona tsy dahalo reo tsy mangalatrombo reo fa mpanao gazety mitatitra vaovao a mifanerasera amin'ny olona rehetrarehetra eny amin'ny arabe eny
raha ohatra izy angeka rehefa ohatra ka tonga fitsarana anazy azonao atsoina izy fantatrao atsy ny tranony atsy ny vorahoany tsy ohatry renena biloka hoe ary akodaodary dia mety anaty kizo mitadiavana fa le kizo koa mbola tsy hita hoe ry kizo aizy fa miady misotra fotsiny hoe raha ohatra ka ampiatra an'ity tanitandalany ity dia ampiaro hatrany ambony ka hatraty ambany misy ministra ao miplaky minéralogikany a dia fotsy sy mavo ny olona rehetrarehetra terena enjeh en police cancoin roy ery hoe miplaky minéralogika anao a tsy manaraka ny tokony izy a fa tiany papier anao a dia tiany contravention anao a alaivo ary amin'ny central misy ministre mandeha miaraka am'le ino moa le concarte Cocarte. Ataonao con izy. Cocarte. Azafady. Cocarte. Fotsiny atao loha mavo ny an-damosina misy soratra eo amin'le izy hoe zao maninona tsy le ministre reny mampiseho voalohany hoe ohatran'izao zany tanitandalany zany. Zao ino tsara lazaiko aty moa enregistré ao anatin'ny caméra tsika gasy ary giraka rivo rakoto vao a tena malagasy dia zao ny zava-misy ataontsika roa taona lasa izy zany rivo rakoto vao tsisy manara an'izany olo zany fa copain de sapin ny rajona mampiana ministre ny finance tombadika atao io ary izy a voatendro ministre tsy ministre tsotra fa ministre mpanjakana ministre d'état dia zao raha mamaky an'ly c'est monsieur de bois de rose tsy izy reriny voatoninao be de be fa maninona izy reriny tory dia zao mifandeha izy zany tory zany honya amin'ny maha olotsotra azy kanefa na olotsotra nginao ministre d'état dia le manodidina azy raha bo fotsiny afo hoe za tsy afaka hiteny izy fa dia zao tia izy hoe lasa ministre fa sady ministre d'état ataon'olona dro hoe dia anaiky mihetsika am'izay ny ampony saingina diso azy tsy afaka mialy izy ao anatin'ny procès izy miteny hoe zanitsy rehareny voadona nampoko mitaizako ministre nefa ny directeur de cabinet anao vezivezy eo amin'ny juge d'instruction ao dia afaka hialy za zany olona mpandainga misy sary ao zany dia zay izy raha tena dinina resaka ampipo voadolona na tonga an'izao zavatra zao raha olona tena ao amin'ny détail izy jereva izy moa dia azadikangera tsy mandrava tamonanony raha tsy mandrava na opainao impiry tadidiny fa tamin'izany fotoana zany Madagasikara nge tao anatin'ny état d'urgence proclameny Ramanatsoa sy Tsirana firitaona tamin'izany vola tsy teraka zany tantaran'izany fa colonel Ratsimandrava niteny tamin'ny mpanao gazety na opainao impiry za tsy anagadranao mihitsy zany demokraty zany fa mpanao tena ny rajona mampiana koa ne zany e so adinitsika miteny izy tsanentsika sanao chasse aux sorcières je ne ferai pas de chasse aux sorcières fa mety ny lesina raisin'ny fitondram-panjakana amin'izao am'izay ngamba dia zao Sana izy hoe sorcière efa tsy mpanao gazety zay lesina raisin'ny zao tamin'izay fotoana zay ngamba dia hoe nenjeka le fitondran'ny colonel Ratsimandrava satria tsy nanenjika le mpanao gazety ve ka ny lesona andao sampitsahivo kely a niteny manko lampitahiry teo an'le hoe taditsika tamin'ny 2009 a tsy nisy radio nitenenana intsony dia niantsony radio antsiva zany tamin'izany Marc Ravalomanana niteny hiditra ozy izy zao ny zavatra nitranga tamin'iny ary zay manko sao dia adiny le mpitondra amin'izao fotoana ny problème ko amin'ny mpitondra amin'izao fotoana zao tsy ampy expérience politique tsy mahalala le tantara politika tena fa ny tsy azo adinoina dia ity ary za témoin za zany tena vavolombelony tenako manokana tena atao hoe niainan'izany tadidiko raikitrary nigidragidra tamin'izany fotoana izany zany tamin'ny janoary taona 2024 zahay zao fa tsy olo-ka fa tompoko za Rolia Soava namana mpanao gazety tamin'izany fotoana zany niteny tao amin'ny Viva tamin'izay nanao anao fitenenan'io zao ny zavatra nitranga tamin'izany tamin'iny le nisy gidragidra iny zahay dia natsony tao amin'ny présidence ary natsony ministère ny serasera tamin'izany fotoana zany ao ary mba miangavy anareo zay voniny Marc Ravalomanana amerina le émetteur ny Viva TV tamin'izany fa mba teneny ny olona hotony fa grave be ty zava-misy ty zany hoe tao anatin'le gidragidra diso paika zany Marc Ravalomanana hoe ndeha akatona ny Viva TV iny ange zavatra tena erreur fondamentale nataon'ny fitondrana Marc Ravalomanana fa nahatsapa ny fitondrana Ravalomanana hoe
tena le média ihany nefa ny solution amahanan'izay idesamorcena le bomba angamba tsika amin'ny teny veny hoe amerenana le filamina satria fa nanomboka ny korotana teto Antananarivo tamin'izany fotoana izany sy tany amin'ny faritany isan-karazany fa tamin'izany tara loatra le réaction ny Marc Ravalomanana ka amin'izao fotoana izao zany tsika efa io rehefa ny c'est tout c'est ny ensemble le androm-panjakana rehetra mihitsy nge zany zao misacharné am'le mpanao gazety miteny ny prime ministre ny filohan'ny republique nytaliany kabinetra ministre d'état ministre isan-karazany miteny daholo zany contre n'le mpanao gazety amin'izao fotoana zao fa tsy fantatro hoe inona moa zany ny antony anaovana io fa amin'izao tsika miteny zao a dia misy 4 anankiroa camion feno miaramila eo amin'ny tribunal eo amin'osy inona moa zany ny ametrahana an'ireo ny mpanao gazety ny tsy andrava fitsarany tsy andravaka manifestation na solidarité na hevitra fotsiny hoe zao ny hevitray zao ny zoanay zay fantany zay nge tsy mpanao politika hoe andeha hanova mpanjakana na andeha hanao an'izao hoe fa zay olona tsotra mampiseho ny hevitray mampiseho ny zoanay zay tsy andeha andrava fitsarany zay olona eritreretina hoe zay le olona hoe miinterpele an'le fitondram-panjakana isan'andro amin'ny état de droit sy ny bonne gouvernance zay koa nge mba miezaka manao modele maly zay zao a miala veny amin'ny bonaka hoe veny ambatonakanga nidinga teny amin'ny stela teny sorany tsy nisy débordement nge teo naray azy tsisy entana simba tsisy entana simba teo tsisy tobile vaky fitaratra teo tsisy ininona teo ka inona moa andefasana miaramila eny Anosy ratsy de ratsy ny saiko amin'izany zavatra zany ratsy daholo namana isany a satria tena tsoroko ny resaka zany io a fomba mampanao mpitondra ny fandimby io mandefa olona anararoatra fitakina ara-dalàna de anararoatra napotika zavatra afahana miapanga manameloka an'le ataontsika hoe le olona manao le fihetsiketsehana ampilamina ampitoniana mitaky ampanajana zony zany zavatra zany de fomba mampanao foana zany ka raha ohatra tonga am'izay zavatra zay zany le izy hoe apetraka sady eo zany le zavatra de ohatrany hoe mampana zany resaky zany mampana mihitsy zany resaky zany kanefa ny za de tsotra hoe miantso alao tsika mpanao gazety a manotrona kosa aloha na minona namatsika to zao fo nge nana amty fotoantsy ty vetivety fotsiny mikasika zay any roko zay za de miteny foana mpanao gazety tsotra be tsika mampiseho a ny zoatsika mampafantatra ny zoatsika mampifantatra ny principe ny zorotsika hatramin'izay de tsotra be tsika tsy mpanakorotana tsika tsy mpandrava efa fa tsika ampilaminana makeny a efa misy ny fandaminana napetraka de tongava eny daholy a ary fotoana anankiray io tsy ho zarazarainy olona isika na amin'ny zoatsika sy amin'ny asatsika zao nge le zavatra adiny le mpitondra am'izao fotoana zao nge ohatrany tsaiky vita nge ny andro ny tsirana radio ray ihany eto Madagasikara io vaovao io nge zao efa mandeha an-tany zay nge le hoe en temps réel so izy mieritreritra hoe afaka ho tazony tsy avoaka ny TV mana RN mahafaka tsy afaka ho afeno ny zavatra io fa matola ampitahiry miteny an'izay a efa izy miteny iny efa mandeha amin'ny Facebook zany vaovao zany misy camon maramily efa any RSF io efa hitany RFI io efa hitany France 24 ka mamontena nge zany le mpitondry maniny zay tsy namanay reo nge anotsinary efa ho gadraina tsoatsy a fa tsy fantany misy inona natao hoe teknôlôzia vaovao amin'ny internet vao mandeha de tonga de fantatro io nareo nefa arakaraka nanafenanareo azy nareo ihany zany mitady lozo anareo zany zao koa aza sakana an'izay anotsy anotrona ny namanay tadio tsara fa zay hoe nge piralahy mifampitondra piralahy tsika tsika reo rehefa mandeha manao tegna tsika reo miaraka miorika sy misotro an'iny lacrymogène iny isika reo a miaraka mandeha manao tournée a matory anaty hôtely a indraindray olona roa isaky ny chambre itelo isaky ny chambre indraindray ary a matory amin'ny tany
zay norma zay malagasy zay le tsika zay tsika mpanao gazety zay a zay le firaisan-kinatsika zay le fiasatsika zay le mentalité tsika mpanao gazety ka zao mijotsika amin'ny hevitsika mijotsika mpanao gazety atsika miaro amin'ny asatsika sary-piaro amin'izany fahalalantsika mitrandraka vaovao sisy fahafahatsika mahazo vaovao ary mitatitra amin'izany amin'ireo vahoaka malagasy zay piainy sy mpamaty atsika isan'andro ty zao misy zavatra nolazainy Gandhi de adikan'ny lalatonga ao anatin'le boky comme page 126 le izy hoy izy Gandhi ne t'excuse jamais d'être ce que tu es. Beaucoup de gens, surtout les ignorants, veulent te punir parce que tu dis la vérité. Pour être correct, pour être toi-même. Ne t'excuse jamais d'être ouvert, d'être correct et d'être des années en avance sur ton temps. Si tu as raison et que tu le sais, laisse parler ton esprit, même si tu n'es qu'une minorité, la vérité reste toujours la vérité. Gandhi ny teny an'izany ao anaty boky io asa afaka adikanao le satria nany ambanivohitra any mety tsy mahazo teny frantsay be dia be ozy izy no mieritreritra hoe ao moa zany beaucoup de gens surtout les ignorants veulent te punir parce que tu dis la vérité be dia be ozy ny olona indrindra ny olona tsy mahalala mitena sazy anao satria miteny marina ianao ary satria ianao mijanona ho tenanao ihany zany mijanona ho enao ihany aza miala tsiny mihitsy satria ianao correct satria ianao zany marina ny tenanao mahitsy ary satria ianao efa lasa lavitra mitaha amin'ny fotoananao fa raha marina ny tenanao raha fandatrao zay dia avelao sy teny ny fanahinao na dia olombitsy fotsiny azy fa mijanona ho fahamarinana foana ny fahamarinana la vérité reste toujours la vérité ny fahamarinana natokana ary tsy mety maty na levina zao vatako zao ny zavatra soratako soratra mitoetra toko ny azany ny saika amin'tinako an'izay resaka zay sady mbola manampy amintsy zao zany le adevitra ao anatin'le izy mihitsy le hoe rôle na mpitondra fanjakana indrindra moa zany mpitondra politika satria tadidio tsara fa Andriamatoa Rivo Rakoto vao minisy mpanjakana ankoatran'izay filohan'ny HVM président national ny HVM amin'ny fotoana zany zay tokony anaovana pimaso ny eto Antananarivo sy manerana Madagasikara mba hiditra ao anatin'le antokonao satria efa nanao filampaindre mandeha teo Mahamasina dia tokony mba manao pimaso zany manao tsaratsara endrika vao mainka managadra zanaka malagasy indray ianao amin'ny fotoana zay tokony isa zany olona ikambana na iazakazaka andeha hanoratra anarina ao anatin'ny HVM raha zay le fihetsika le mpitondra antsoina hoe président national ny HVM ray izay dia ny faharoa koa ny anao tena mba mahagaga ao anatin'le izy dia ohatrany hoe le zava-misy eto amin'ny firenena efa nytanisetsika teo ny insécurité ny fiakarany vidisoloka ny dépréciation ny ariary na ny fitotonga ny vidiny ariary miresaka grève etsy fitokonana etsy fitokonana roa amin'izao fotoana izao dia tena tsy nisy mihitsy ve zavatra azo natao ny tenena ny talehan'ny kabinetra amin'ny présidence ny tenena ny ministre ny serasera ny tenena ndreo tompona ndraiky mpanjakan'ireo afa-tsy ny raharaha ny mpanao gazety ka nanaovana conférence de presse manokana mihitsy tena le manenjika an'le mpanao gazety ve lahara-pahamehana manoloana n'izao zavatra misy iainantsika izao zay le natonga nanteny hoe problème na expérience politique ianao nge rehefa mitondry quand on est ministre d'état ou na ministre zany ianao mame zany ianao signal fort an'le olona entinao zay nge natonga nanteny andro vitsivitsy lasa zay anteny teto hoe nandray ohatra mihitsy zany hoe satria tao anatiny le efa manomboka cacophonie manomboka zavorovory hoe fiakarany vitsoroka sy ny sisa ny teny mihitsy ny ateto hoe raha nisy zao nanahirana ny olona le lalana anankiray tetsy Besarety teo iny le lalana mandeha miakatra amin'ny omi iny tena niarahaba mihitsy atao zay manko le tenenindreo hoe mba tenena nge raha misy zavatra tsara dia ho tenenay ny teny mihitsy ateto hoe misaotra amin'ny ministère amin'ny travaux publics satria au moins zany mba misy olona hitanao hoe io zany fa manao an'le fiainam-bahoaka fa raha ministre d'état zany ianao mandray ohatra zany ny problème foncier zay iainantsika amin'izao fotoana izao tena grave dia tena ny fotoananao ve olany anaovana conférence de presse sy hanenjehana an'le mpanao gazety dia amin'izay ianao
nanokatra boîte de Pandore anankiray dia voatery gérer an'io ianao amin'izao fotoana izao io nge zany gérer le mpitondra fanjakana le problème le mpanao gazety le crise am'le mpanao gazety dia andefasanao mpitandro filaminana ve ny amin'ny tribunal procès ana mpanao gazety nefa nefa ny insécurité ary eto an-tanan'ifitsika miresaka fa naizanaiza tsisy olona mahatsiaro ao anatina fandriam-pahalemana intsony fa mpitandro filaminana manenjika olona zany mampiseho zoany hoe zay tsy manaiky fa avoaina manainy gady zay ave no andefasana camion feno miaramila sy 4x4 feno miaramila zay ve ny tena problème tokony ho atrehany eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao raha mpitahina mihitsy zany le izy dia mametraka fanontaniana mihitsy aloha hoe l'expérience politique ampitony raha misy tokony andray lesona nge zany le mpitondry zany nge zavatra nitranga tamin'ny fitondrana ny fandimby dia hatramin'izao ve anao mbola tsy mandray lesona amin'izany fa no andeha ho atsanganao adversaire amin'ny fomba officialy zany dia mpanao gazety miteny hoe omeo liberté zay izay légitime zany fitakiny zany fa raha ohatra hoe tsika rery manko dia filambaniny atsika fa ny reporter sans frontière nanampy atsika ny sefafi ny teny an'izay nyreo sehatra resa-pirenena mahita hoe non tsy misy fiainana démocratie ozy ny fiteneny tioariny voaka gazety io coquille vide zany démocratie zany raha tsy misy an'le fahalalàn'le mpanao gazety dia zay problème zay zany zavatra universellement reconnu nge zany hoe fahalalàny azavanao gazety namaky ateo le hoe déclaration universelle des droits de l'homme tsy ny mpitondra atsika amin'izao fotoana izao ny andeha amono an'izany dia hoe andeha aomby ao anatin'izay zavatra ataon'izay ka mamperitreritra amin'ny lafiny raiky verina resaka le hoe fandriam-pahalemana teo eny na le hoe section de recherche criminelle fotsiny aza nanaiky nandray an-tanana an'le fanadiadiana dia amiko tena enatra ho an'ny gendarmerie na gendarmerie pirenena mihitsy io zavatra io satria ny antony dia zao firifiry ny zavatra tsy mandeha ny raharaha resaka olana amin'ny fandriam-pahalemana eto a dia sampandrara evera ataontsika hoe manana maizy azy manokana mihitsy ny ve miady amina ataontsika hoe asan-jola lehibe affaire criminelle grand banditisme dia manaiky dia mametra-panontaniana zany hoe io le oui monsieur le ary tena ary tsy mahagaga nge ohatra zany eto fire DGID ny farany tamin'ny andro taloha lasa mandeha manao enquêtena olona mpangalatra koa satria nahoana le oui monsieur ary tena hoe mampalahelo zany zavatra ohatran'izany hoe tao anatina fotoana fohy a dia lasa miperdre le crédibilité an-tampoka le gendarmerie nationale satria olona oui monsieur daholo fotsiny lasa mandrafitra le izy ty le gendarmerie amin'izao fotoana za miverina am'le resaka sanction ataon'ny directeur de cabinet présidentiel sy la fitoriny ilay ministre d'État milaza hoe l'honneur ny voatontolo voninahiny ny voatontolo atao anatin'ilay article raha misy a sanction ngeza indrindra amin'ny asa fanaovana gazety ka midiscrédité gazety anankiray dia tsy misy an'la sy ny droit de réponse voilà tadio tsara fa ny olona tratra ny droit de réponse ake dia dika zay tsy mahapotika ny vaovaonao tsy anao ekosoa tsy anao azona tsy anao azona imeza ny mpamaky ange ny droit de réponse ny gazety mahazo droit de réponse anisan'ny sanction ngeza indrindra zany ho an'ny mpanao gazety sy ho an'ny société de presse zany droit de réponse zany ka inona ny tsy nanaovanana droit de réponse inona tena farany ngeza fa tonga dia miazakazaka makary amin'ny tribunal dia tonga dia mapitika mandat de dépôt voatonga nampoko mato manao an'izay ny voninahitra disproportionnel les réactions zay rehefa disproportionnel les réactions dia zany hoe manana intention ianao zany andemy hanao pression amin'le mpanao gazety amin'ny sy le organe de presse dia rehefa tsy nge ohatra hoe any akazay mitabataba teo nge zao tontolo zao hoe disproportionnel réaction ataon'ny israélian satria manino roketikely folona rehefa ny palestinianina folo eny no avalin'ny israélianina le izy dia zay no mahatonga zao tontolo zao tena disproportionné eto koa dia disproportionné disproportionné ozy izy fa zao no ny teneniko ao anatin'ny gazety hoe ozy izy hoe
les préjudices moraux causés aux victimes sont aussi importants qu'un emprisonnement. Zany hoe le zavatra nahavoan'le olona afa-baraka mitovy lanja amin'ny emprisonnement. Zay zany nanaovana le sary. Izany tena misy proportionnel izy satria zao zany olona ampidirina de za efa mibénéficie trop koa fa nahazo an'izany atao hoe mise en liberté provisoire. Eny zay koa ge. C'est en détention provisoire. Pas en détention provisoire. Fa zany olona mise en mandat de dépôt zany ange olona dalo ange zany remena bila ange zany olona mpanao raha nanao trafikana volamena na trafikana arme na trafikana devise na trafikana PPN kanefa niny aza nampidirina mandat de dépôt tonga de votsitra afakadantena liberté provisoire fa mpanao gazety zay inona fomba fitenitsika zay hoe inona fomba fitaovam-piadinan'ny mpanao gazety tsisy afa-tsy ny plume zay oa ary micro any zay vozanao tsara nge ohatra hoe anao fampitahana kely vidividy fotsiny tsika raha nisy nataontsika hoe nahazo fanenjehana tena hoe hienzana tonga hatramin'ny resaka fanompahana sy ny karazany amina zavatra maro a dia ngamba tsisy ohatran'ny fisy io tamin'ny fotoan'androny ohatra hoa zany fa mbo nidéposé plainte ve ohatra zany za fisy zany tamin'izany andro tsy nidéposé plainte mihitsy zany ary vena le teny tarety hoe amiko a le izy dia fahitako ale izy dia zao hoe te ampiseho a lay mpitondra fanjakana fa hoe matanjaka mafy zay ny tena tiana seho amin'io or nefany a mialatsiny am'le ohatrany hoe valinana tena contraire an'izay nefa nitan'ny olona marefo dia raha vao tonga am'izay fotoana zay mihitsy le izy tadio tsara fa hoa raha vao tonga amina ataontsika hoe fetra ny olona anankiray na rafitra anankiray na fitonana anankiray hoe fetra hoe manomboka manantokanto na le fetra amina reopératanany a dia tsy maintsy manao recours amina usage de force foana raha mijeriko ako amin'ny zava-misy ankehitriny mapotra daholo ange zao ny grève mpianatra i le ny andro ibe ny tsy fahafalian'ny mpampianatra firamina iza moa zao faly eto Madagasikara am'izao fotoana zao de mpanao gazety de nomena tsena nitatitra n'izany zavatra rehetrarehetra zany faly ve ny olona raha mahita hoe vola amina miliara amina boîte de rose amalian'itahiry aby satria mpitondra mieritreritra fa hoe rehefa tapina vavany vahoaka dia bady sovedrona daholo rehefa tapina vava mpanao gazety dia bady sovedrona daholo angamba ny vahoaka ka tsy afantatra ny réalité ny zava-misy nefa diso zany diso ange zany itsika tsy manana zavatra ato anatin'ity gazety ity raha tsy misy olona tonga amin'ny taraina avy any na mahita trangam-piarahamonina anankiray reny fiarahamonina eny reny zavatra rehetrarehetra reny ange message alefa an'le fiarahamonina alefa an'le vahoaka aty am'le mpanao gazety ho avoakany zay le zavatra za koa tsy mily mihitsy tsy misy hoe eritrereto hoe tsy ministre mpanjakana indiarivo akoto vao fa olotsotra dia aiza mipetra le hitory tsy tonga dia migadra fa zao izy na tiana sy tiana amin'ny maministre azy zany netsehany dolo zany le atao hoe puissance publique na faly izy na tsy faly dia tonga dia eo anaty convocation kely fotsiny ve hoe misy raha ilananao dia mefarary amin'ny fidirina anaponja raha tsy ministre mpanjakana ianao tsy afaka manetsika andreo ianao fa tsy olo-pirenena tsotra ny mahavita an'izany za dia ity zavatra mitrangandroany ity zanao ampiseho fa tsy amin'ny maha olo-pirenena tsotra anazy ka manao excès de zèle mitrangany zao toe zavatra zao matoa miditra antsehatra ny gricable président excès de zèle miaro ny ministre d'État ao anatin'ity affaire dia lasa misy namako zay moa mandefa au Facebook dia lasa miteny hoe ny journaliste avy zany dia contre ny gouvernement raha am'izao zavatra mitrango zao satria lasa ohatran'izay ny impression asehoan'ny fiatsika mpitondra fanjakana amin'ny vahoaka zay dia miteny fa zay tsy mpanohatra fanjakana zay olona mpitatitra vaovao fa mpitondra fanjakana ny diso manenjika anay am'izao zavatra misy zao za dia mamerina foana miteny hoe izahay mpanao gazety dia mitatitra vaovao vaovao tsara
miasa tsara ataon'ny mpitondra fanjakana sy ny zavatra tsy mety ataon'ny mpitondra fanjakana no avoakana isan'andro zay tsy mamorona fa ny zavatra hitanay a zavatra omen'ny mpitondra fanjakana anay a zavatra omen'ny olotsotra anay a mitanterinay zay mitanteritsika mpanao gazety namako zazakely telo taona oa zazakely telo taona aza tenenina mihitsy fa zao rehefa ho ampidirina anaty prizy ny tanany zay ianao vao ikopaka zay ny sara azo itovizana ny asa mpanao gazety mampitandrina amin'ny mpitondra hoe mba mitsiry zareo fa zay ngy mbola amboniny no misolombava-mbaoko tsy mbazazy zay ngy mitety an'ity Madagasikara ty miresaka mpangataka mpivarotra charbon ny mpivarotrana na manana immunité fa zay tsy manana titre officiel tsy manana titre officiel fa enao io miteniteny foana amin'ny gazety io inona voko mivila be anao de 4-4 de any bureau de bureau de 4-4 restaurant be de ohatrano inona zavatra hitanao amin'ny fiainana eto Madagasikara enao koa efa amapolo taona tany ivelany tany aza zany misy mopainy tena manompa malagasy amity zany raha tena lehilahy anao mamerina rangara tsy hay ataovao mpabe maso officiel za tsy mizaka zopirenena frantsay tsony de za tonga de rapiso de za misy miditra any tamy olo fa zay nanenjy ana tsy vazaha misy tompo vazaha taratasy en plus nandeha hibaitro aho mialatsina tompoka efa enimpolo taona efa nitolona be misy raha tapakalalandraha tsy miala aminao a ok ary ny fean'izay zany raha tsy olona de hoe le fotsy le olana zany resaka bois de rose resaka andramena ary nambarany rokoto zay a raha ny tena marina zany raha te amahany le problème fitondram-panjakana nge zany de atao mazava fotsiny mangarara ny resaka hoe bois de rose hoe manjary tonga am'le fitenenana manko hoe atratra tsy lava lakoa raha ny labe tsy voavahanao problème-anao hoe tsy de mbola manampy afa ihany koa ianao hoe tonga am'le fitenenana hoe ne charge pas tes épaules de fardeau que tu ne peux pas supporter aleo aloha le zavatra zaka ny tsena ny vahana de am'izay mba milamina le rarava lasa tonga any zay aloha raha ny labe osy le fitenenana zay tsy fata misy hoe amin'ny teny gasy misy dikan'izay hoe mangina volamena io ninjarivo rakotrivao tena avy aloha rahany fitsarana maninona reo miteny mbola miteny any de mbola miteny any le jour n'le audience ve no talian'ny kabinetra no miteny sady avy hatrany asasiana sentiment ny tsy manajalalana sanction sy ny sisa nefa ny mpitondra fanjakana milaza fa tsy mi-influencer an'le raharaham-pitsarana zay zao de efa problème zay zao de efa olana azafatany zany hoe efa olana zao zany hoe dikan'izay zany manao trafic d'influence ve zany le mpitondra fanjakana mbola tsy mandeha ny raharaham-pitsarana efa mamoaka le jour ivoan'le anaovana le audience io de efa milaza ny talian'ny kabinetra ray zay faharoa ny mpitaly filaminana nefa manodidina tribunal fahatelo zany resaka mandeha zany zay efa misy mpanao gazety moa eny mezaka manao ny recoupement ngamba tantaraindraoko vetivety hoe inona le zavatra mitranga manodidina ny tribunal eo zany am'izao tsika miteny zao alohan'ny amarana atsika ny fotoana nahazo SMS ary niantso tamin'ny tabely namana mpanao gazety moa zany vo eo de hoe misy andiandian-jatovo mandehandeha tsy mora mitsitokatokana zany a de mampitahotahotra daholo le olona mijanojano eo ny fitsarana eo manoloana ny lapa fitsarana hoe andanonareo mandeha aza mijanojano eo fa ho avy eo le mpanao gazety reny sy ny karazany zay averinay foana izy izay tsy mitarika olona ny anao anakokotana nandrobatsy fa tsy anotrona ny namanay zay ary any hevitra raha ohatra mozy ny fitondram-panjakana hoe tsy mahazo manotrony nareo tsy mahazo manao hevitra nareo de tokony tenenina mazava fotsiny igny izy de vita zao hoe asivy périmètre de sécurité ary hoe aza manketo nareo raha zay fotoana zay tsy olana mihitsy zany fa zay ndray dia tsy maintsy hoe andeha anoana le namana ma anankiray resaka infiltration na élément io efa fomba mampanao an'ny mpitondra trano io mifandimby teto nanao an'izany daholo na tamin'ny andro angatsiraka TPS fa zao am'ty ndray mitoty efa fantatra izy efa fantatra hoe ireto ny mpanao gazety zay ny afankalaly zay mifankala zay olona vitsikely mifankala zay ary ny akanjo mitovy zay tsy ananany zay olona mety infiltré anay dikan'izay aza alay-panahy hitsofoka ao aminay
raha eritrresiny anakorotana satria tonga dia fantatray vao mieritreritra fotsiny ianao dia efa fantatra hoe ianao anakorotana izay a olona mifankalala zay a olona efa mifanerasera efa antaonany maro na misy vaovao na tsisy vaovao zay isanandro mifanena foana mifankalala ary zay a mahatonga nipetrahan'io a firaisan-kinanay androany io hoe tsika dia mijoro amin'ny fahalalantsika amin'ny asantsika fa ahafahantsika mitatotra amin'ny vaovao ho an'ireo mpamakytsika ireo dia mbola manentana mpanao gazety namana samy mailo tsika rehefa avy eo fa isika dia mijoro foana fa rehefa tsy mijoro tsika dia toroniza rapitso efa nahazo ny azy ny matin za eo amin'ny la gazety de recondile efa nahazo ny anay redressement fiscal toroniza ny rapitso fomba ampitondra amin'ny fandimby koa ty resaka zone rouge ty dia nefa any zany ao palais de justice io zany lasa zone rouge koa zany asy périmètre de sécurité mazava fa tsy maninona dia aty ivelan'le périmètre de sécurité ny mpanao gazety tsy manina koa azo encercler na mpanao gazety arovo zay tokony anjara lamina foana io lamina nefa zalany tonga aloto tsy maninona fa aloha mafahoatra be za eny ary faranatsika ny fotoana zany fa ty zavatra mitrango ty moa tena record ny république fahaefatra mihitsy fa tsisy olana napo hoe aty amin'ny fahelim-bolany fitondrana dia efa zao ny zavatra hitranga fa dia iarahan'ny rehetra mahita ary miaraka amin'ny mahita fa ny fanatenantsika dia hoe ny fahendren'ny fitsarana zany ao anatin'io raharaha riva io zany fanatenana indrindraindrindra moa dia mba votsitra nreto namana ireto zany mba hoe ho afaka zany ao anatin'izay didi-pitsarana izay tsika tsy sanatria mi-influencer na hoe naza melohany izay didi-pitsarana izay fa fanatenana ary fatokisana ny fahendren'ny pitsarana ihany koa fa za zao efa miarahaba-tena satria hitako amin'ny gazety ao hoe misy ministra niantso mpitsara mivoaka gazety zay androany hoe misy raharaha teratany sinoa zany dia miditra le ministra zany saika anao influence hoe bon ameo anany telefoninao rehefa tonga amin'ny fitsaranao zay moa fomba fanao fa nandaly mpitsara efa mba miaraba-tena zany tena mba misy mpitsara efa mba mijoro tsy manaiky influence na ministra zany ka zay ny tenenantsika hoe matoky an'le fahendren'ny fitsarana ary manatena zany hoe mba hijoro amin'le hoe fahaleovan'ny tenany tokoa izay fitsarana izay ao anatin'ny raharaha ny mpanao gazety io dia misaotra atsika namana mpanao gazety mitelo mirahalahy mianaka mitondra n'izay resaka izay teto amin'ny onjam-peo tamin'ny tsy maraina ity mbola mifankahita moa zany ary mbola apita vaovao fa ao anatin'le hoe te mariky ny firaisan-kina mpanao gazety dia tsy manao vaovao ihany koa ny izaha eto amin'ny onjam-peo ny FIFM amin'ny ty atoandro ity ary tsy mitondra n'izay fampalavavao isan-karazany zay zany fa maneho an'izay firaisan-kina tanteraka amin'ny mpanao gazety zay araky nefa ny fampitapahana tamin'iny omaly iny mankasitraka indrindra antsika rehetra mialatsiny fa tsy nanao aso ataby mihitsy satria nininana tao lava ny resaka ny fanaovana tamin'ny namana teto zava-dehibe moa izay resaka fahalalana sy mpanao gazety zay ary makasika ny asany manokana ka tingamba rarindra ny bahantoerana teto izahay tapitra ny fotoanantsika ary dia mirary soa antsika rehetra misaotra indrindra nanaraka ny fandarana tamin'ny tsy maraina ity manao velomanareo ihany koa veloma mitoditra amin'ny caméra ery fa atsika ao amin'ny youtube veloma mankasitraka re dia mampamanga antsika rehetra mirary tontolo andro mahafinaritra veloma samy tsara